Ito tangan namin suluan the right. Ito tangan ng luan now. Ito tangan ng luan the right. The fanang sansar. Fanang manalkan. Fanang turkaturmas pana. Ito tangan. Tuer mas. Dali no sa tangan sa mi pamakamas. Mi papamas. Mi papamas. Mi papamas. Mi papamas. Ijery soratra masina vetrantsika tompoko. Oapolana toko favalo amin'ny andininy fa 5 Oapolana 8:35. Raisiny baiboly izay manana amin'ny baiboly dia afaka mamaky. Raisany koa ny cahier izay anao manana cahier stylo izay ahafahanao maka lesona. Ao anatiny izany tenin'Andriamanitra mahafinaritra sy inona fa hoavonjary hitahin'Andriamanitra anao manokana izany. Miaina amin'ny fiainan'Andriamanitra. Zay ny resaka fampiresantsika fampianarana izay afahana fampizara amintsika mianakavindray amin'ity androany ity izany. Oapolana 8:35. Rehefa hita dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny andininy fa 10:30. Mivaky toy izao ianao tsara. Izay mahitay dia mahita fiainana sady mahasitraka amin'ny Jehova. Toizako. Sady mahasitraka amin'ny Jehova. Fa zay diso akosy dia mampidi-doza ny fanahiny. Averiko andininy fa 10:30. Vaky toy izao. Izay mahita dia mahita fiainana sady mahasitraka amin'ny Jehova. Ahoana hozy izy? Ahoana hozy izy? Zay mahita an'Andriamanitra hono dia ahoana? Sady mahasitraka amin'ny Jehova. Fa zay diso kosa hozy izy dia mampidi-doza ny fanahiny. Zay maninona azony?
zay disoa dia mampidi-dozany fanahy. Tenenina akaikinao, ny vahaolana amin'ny fiainanao dia mila mahita an'Andriamanitra fotsiny ianao hoe. Tenenina izy ny vahaolana amin'ny fiainanao dia mila mahita an'Andriamanitra ianao dia milamina ny zavatra rehetra. Dia manao vamainina mafy azafady. Alléluia. Jérémia 29:13. Jérémia 29:13. Toko faha 7:17. Dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy tompony 7:17. Ary tady ahy ianareo dia ho hitanareo aho rakatsanareo amin'ny fonareo rehetra. Andasy tonga dia raisiko 2:12. Ary antsoa ianareo ka andeha sy hivavaka amiko dia iainao anareo aho. Ary hitady ahy ianareo dia ho hitanareo aho rakatsanareo amin'ny fonareo rehetra. Ataovy amenina mafy hoe Alleluia. Ary antsoa ianareo ka andeha sy hivavaka amiko. Ahoana hozy izy? Iantso ve ho ndidy zany? Miantso dia maninona? Raha iantsoa ianareo ka andeha sy hivavaka amiko dia iainao anareo aho. Aninona hono izy? 9:17. Ary raha hitady ahy ianareo dia ho hitanareo aho rakatsanareo amin'ny fonareo rehetra. Alleluia. Alleluia. Izay tenin'Andriamanitra mahafinaritra zay no fampiresana amintsika menakavy androany. Izay mahita dia mahita fiainana. Saika ambany tany izy ny hita fiainana azafady zany voalohany. Tenenina akaikinao ho tonga aminao ny fiainana tsara sy mahafinaritra manomboka androany. Alleluia. Ho avy aminao ny fiainana tsara sy mahafinaritra manomboka androany. Fiainana feno fitahin'Andriamanitra, feno fanasitranana, feno fanambinana, feno fahasoavana, feno fiadanana, ho feno ho amin'ny fiainanao zany rehetrarehetra izany. Ataovy amena. Na zao izy tsy zay mahita vadiny mahita fiainana. Na zao izy tsy zay mahita volany mahita fiainana. Fa ahoana hozy izy? Ahoana tsara azafady? Zay mahita dia mahita fiainana. Sady mahazo sitraka amin'ny Jehovah. Halleluia. Tsy mita fiainana fotsiny fa mbola mahazo inona koa izy teo? Mahazo sitraka amin'ny Jehovah. Inona ary no verina fa ny fahatongavanao eto dia mba tonga ny fiainanao mba azo antoka. Atonga ny fiainanao mba ho afinaritra. Atonga ny fiainanao mba ho tsiritin'ny olona. Fa tsy ianao ny tsiritra fiainan'olona isan'andro ity. Fa ny olona zay mba tsiritany fiainanao ilaza hoe hatramin'izay ny vavahany zay tena mahafinaritra ny fiainany, mampitsiritra ny fiainany, mampitianantona izy. Ataovy aleluia mafy. Alleluia. Ny olona raha tsy mahita an'Andriamanitra nefa mahita vola be izy dia ny vola be hitany lasa mampidi-doza azy. Maninona ny vola be hitany? Mampidi-doza azy ny vola be hitany rehefa tsy mahita an'Andriamanitra izy. Tenenina akaikinao azo tadiavina tsara Andriamanitra. Lazao izy hitady an'Andriamanitra ny atongavantsika eto amin'ity toerana ity. Alleluia. Sady hita an'Andriamanitra ianao ahita pastera. Ahoana tsara azafady? Tenenina akaikinao tsara anao sady mahita an'Andriamanitra mahita ny pastera. Fa raha pastera fotsiny tianao hita nefa Andriamanitra tsy tianao hita, tsy misy ninina mitranga, tsy misy ninina miova. Fa zay mahita dia ho hita fiainana be dia be zany olo zany. Ozy Jesosy zany no ananany fiainana. Onozy Jesosy? Onozy Jesosy mavali mafimafy? Iza hono ny ananana fiainana? Zany ananany fiainana sady ananany be dia be. Ataovy aleluia zany. Alleluia. Ny mahafinaritra amin'ity mivavaka ity, ny mahafinaritra n'ity manompo an'Andriamanitra ity, na dia tsy manam-bola azy ianao ka mahita an'Andriamanitra dia mahita fiainana ianao. Miadana ianao
Sambatra ianao, falifaly ianao, manana fanantenana ianao, ravoravo isan'andro ianao, atao velelozany. Ny olona raha tsy manam-bola dia lagininy, mialatsiny amin'le fiteny. Ny olona raha tsy manam-bola dia mifampilavanina. Ny olona raha tsy manam-bola dia miteniteny foana. Ny olona raha tsy manam-bola dia manaonao foana. Fa ianao kosa rehefa mahita an'Andriamanitra dia misy fiadanam-po be dia be ao anatin'ny fonao. Fiadanam-po tsy voavidy vola amin'ankarena, atao velelo mafy. Alleluia. Raha tena vonona hitady an'Andriamanitra ianao, aninona tsara zafady? Zany ne nitakiny fiainantsika io e, zany ne nitadiaviny fiainanao io e, zany ne nilainao fiainanao io e. Hitady aniza zafady? Hitady an'Andriamanitra, hitady lalina an'Andriamanitra mba hitazy anao, ataovy amen. Na dia Mosesy ary iza efa mba niteny tamin'Andriamanitra izy indray andro, mba ataovy mahita ny tarehanao mihitsy aho. Inona mihitsy nitadiavy Mosesy tamin'Andriamanitra? Ahoana? Jery zavatra azo tsapaitanana. Izy zao efa namoaka, efa namoaka azy efa nanao fagagana be dia be, efa niasa tamin'ny fomba tsy takatry ny saina, dia mbola ataovy mahita ny tarehanao ihany aho, ataovy mahita ny endrikao aho. Toy Andriamanitra tsy misy olona mahita ka ho velona. Tenenina akaikinao, maty ianao raha mahita an'Andriamanitra ny tarehiny mivantana. Tenena izy, loza raha mahita ny tarehin'Andriamanitra mivantana ianao. Misy rena-kibon'ny tany atao hoe Mercure ny anarany, mbola namboarin'Andriamanitra izy. Atao inona izy? Misy an'izany Mercure rovy noara zany, raha mipetraka akaikin'izany 15 minitra fotsiny ny olona tonga dia mijanona ny fitepony fony. Manina fitepony fony? Tonga dia potika ny fony, potika ny vavoniny any, tonga dia trony raha idaony ny raha jiaby ao anatiny ao. 15 minitra fotsiny. Zany nefa mbola Andriamanitra ny nanamboatra an'izany. Iza ny nanamboatra an'izany? Iza ny nanamboatra an'izany azafady? Tena akaikinao mbola Andriamanitra tadiavinao ny nanamboatra an'izany. Alleluia. Ity nofotsika ity tsy mazaka mahita ny vatan'Andriamanitra. Maninona ny nofinao? Tsy mazaka mahita iny Andriamanitra, iny ny tarehiny, iny ny endriny, tsy mazaka an'izany. Fa na dia tsy mita ny endry ary ianao, tsy mita ny tarehiny ary ianao, ka hitady azy, ho hitanao ny fiasany, ho hitanao ny fiasany, tena ho hitanao ny fiasany, atao velelozany. Alleluia. Tena akaikinao ho hitanao ny fiasan'Andriamanitra ny fiainanao ary hitady azy ianao. Inona no hitanao zafady? Ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Ary mahatonga ny olona anankiray esan'Andriamanitra ny fiainana dia tian'Andriamanitra porofona, fa misy izy, velona izy, tsy vatanakory izy, fa tena miasa izy ao an-danitra ao. Mame fiainana izay olona tena miantso azy izy, atao velelo mafy zany. Alleluia. Ny olona ny fiainana mamaky anazy voalohany fa tsy Andriamanitra. Inona mamaky azy voalohany? Inona mamaky azy voalohany? Andeha hivavaka hitady fiainana. Sitranay mba ho sitrana, sitranay mba hiverina le vatiko iny, sitranay mba hiadana, sitranay mba azo vola, sitranay mba hilamindamina. Tenenina akaikinao tsy raty zany fijerinao zany fa misy diso kely aby. Ahoana azafady? Misy diso kely aby. Ny an'Andriamanitra mamaky azy dia ianao ahita azy. Inona mamaky azy? Inona mamaky azy? Ianao ahita azy. Iantsoa ianareo ka andesy hivavaka amiko. Ahoana ozy izy? Aninona hony? Dia iainao anareo aho. Ahoana ozy? Ahoana ozy? Ary ho hitanareo aho raha katsanareo amin'ny fonareo rehetra. Ahoana tsara? Ary ho hitanareo raha katsanareo amin'ny fonareo. Bokinao bolana izy dia milaza hoe raha hitady azy tombo fitady vola fotsy volamena anao ka hikatsaka azy, tombo fikatsana renina fenina, dia ho hitanao marina ny fahalalana an'Andriamanitra. Ataovy amainina mafy zany.
Haleluya. Tenenina akaikinao tsy manaiky antsika manomboka androany raha tsy mahita an'Andriamanitra. Lazao izy, aza manaiky anao manomboka androany raha tsy mahita an'Andriamanitra hoe. Haleluya. Satria raha tsy mahita an'Andriamanitra ianao dia very fotsiny rakotra ao, very fotsiny ampavolo-karenanao. Fa rehefa mahita an'Andriamanitra ianao dia mahita fiainana, mahita inona tsara? Na zao zinona ny fiainana ilainao amin'Andriamanitra. Rehefa mahita an'Andriamanitra ianao dia Andriamanitra koa mahita anao. Iza mahita anao zafady? Mivery izy evo ambonao miondrika hoe ry ankizy vavy ry zao fa elaela izay nivavaka, efa mitombotombo ny taonany, tokony efa hanana tokantrano izy zao, tokony efa mba hanambady izy zao. Tena mitady marina vizy izy tsy mitady. Ozy ny anjely tena mitady marina izy. Dia ozy Andriamanitra tonga dia tendreny anjara voatendriny ho azy. Ataovy amainina mafy zany. Haleluya. Zany mahatonga mpanompon'Andriamanitra miteny aminao hoe ivavaka ny atongavantsika eto. Ino natongavantsika eto zafady? Ivavaka ny atongavantsika eto. Fa raha tsy mivavaka tsy misy ninina azo atao. Raha tsy mitady an'Andriamanitra tsy misy ninina azo atao. Fa rehefa hitady azy ianao dia hita fiainana be dia be amin'izay ianao. Ataovy amainina mafy zany. Haleluya. Tena akaikinao hoe raha tady azy ianao dia hita fiainana be dia be ianao. Hainao tsara ny tantaran'ny lehilahy anankiray atao hoe Zakaiosy. Iza ny anarany? Zakaiosy ny anarany. Zakaiosy dia lehilahy malaza atao amin'ny tany atao Jeriko. I Zakaiosy dia nanan-karena. Lehibe ny mpamoretra, tsy mpamoretra tsotra fotsiny. Inona izy? Zany zay vola azo alain'ny mpamoretra dia alefa izy. Aterina any aminazy. Izy ny mpanangona entra, izy ny lehibe ny mpamoretra. Vola jiaby erany bazary jiaby dia any aminazy. Zany hoe raha vola izy dia manana be dia be, manana vola betsaka. Fa izao zava-misy, izy nanam-bola fa tsy nanana fiainana. Naninona izy? Nananany vola fa inona ny tsy nananany? Fiainana tsy nananany, fa ny vola nananany. Hitanao mantsy, na dia mena vola ray gona azy anao kanefa miasa ny sainao, mitebitebo ny fonao, mikorotana ny fananao, na dia misy karazana sakafo be dia be zay omenanao ety tsy malany ianao. Marina sa tsy marina? Tsy malany na dia karazana sakafo maro omenanao, ny vola mitobaka, kanefa tsy milamina ny sainao, tsy milamina ny fonao, mitebiteby ianao, misento ianao, marary fo ianao, malona ny zavatra misy amin'ny fiainanao. Tsy laninao io hanina io. Fa raha milamina ny fonao, milamina ny sainao, milamina ny fananao ka anana azy laokanao misy menaka, matsiro be ny finananao anio. Ataovy haleloha zany e. Maninona ny finananao anio? Tena akaikinao milela-molitra mihitsy anao mihinana anio raha manana fiadanana ianao. Haleluya. Rehefa nijaly Zakaiosy, rehefa tena niasa sainy Zakaiosy, rehefa nitebiteby izy, tsy matory andro manalina matahotra, miaina mitahotra, miaina mitebiteby, miaina ao anatin'ny tahotra lava, dia ozy izy tao anatin'ny fony. Zao ny eritreretiny. Mba hitady an'izany Jesosy zany. Ahoana ozy izy? Ahoana ozy izy? Mba hitady an'izany Jesosy zany. Haleluya. Satria fantany ihany koa fa zay mahita an' Jesosy dia mahita fiainana. Ataovy haleloha mafy zany. Mba hitady an'izany Jesosy zany aho. Ary fantany fa rehefa mandeha Jesosy dia misy olona be dia be manaraka azy, olona manalinalina, satria ny olona mila famonjena, ny olona mila fanavotana, ny olona mila fanafahana, ny olona mila fanaremana ny fiainana. Fantany Zakaiosy fa tsy olona vitsivitsy manaraka an' Jesosy fa olona be dia be, vahoaka be dia be. Izy nefa tia hitan'i Jesosy. Tia ninona izy? Izy nefa ozy ny Baiboly fo kely, foy. Bota kely zany izy bota fa foy. Izy nefa tia hitan'i Jesosy. Ny olona
be dia be ny olona maro manaraka an' Jesosy. Ahoana ny fomba ahitany Jesosy? Teo zany izy niasa sainy, efa tsy miadana zany, manam-bola hafa mijaly, manam-bola hafa ory. Misy olona anie manam-bola be fa miady foana izy mivady. Manina izy mivady? Miady foana, tsisy tanenana, miady. Ozy dokotera Ramato, hoan'ny haninao fa za tsinana. Ozy koa le rangahy, io hoan'ny haninao fa za tsinana. Tsy lanin'ny hanina satria voadona ny fo. Izaka io sy dia tao anatin'izany atao hoe famozapo zany. Ahoana ozy ny fomba ahitako an'i Jesosy? Izy fo kely nitady hevitra izy mba ahitany an'i Jesosy. Ahoana tsara azafady? Nitady inona izy? Nitady hevitra izy mba ahitany an'i Jesosy, nitady fomba mba ahitany an'i Jesosy izy. Dia zao ny teniny, rehefa vao mandala eto Jeriko eto iny lehilahy tao Jesosy iny, mety tsy mahita satria za fo kely, ny olona maro sady lava be jiaby. Fa zao ny ataoko, andeha nanky ny ria avy amoron-dalana ria. Halleluja. Aninona ozy izy? Aninona ozy izy? Ianka amin'ny avy amoron-dalana io amba hita azy. Io mba eritreretinao fanetetena lehibe zany. Inona zany? Inona zany azafady? Fanetetena lehibe satria te ahitan'izy izy. Jesosy. Zaka io sy olona malaza mpanan-karena, mpanam-bola, olona miaina amin'ny fiainana mpanan-karena, miaina amin'ny fiainana confort. Andeha ananika aviavy. Andeha ninona? Andeha ananika aviavy. Azo ny zaka io sy natao ny teny tamin'olona hoe ory-zalahy, mba ataovy tsengory efa meko 250 000 ianao. Azo ny atao sa tsy azony? Azo ny natao no naka tohatry, dia nakatra tambony tohatry. Fa zaho tao anatin'ny fondy, tsy maintsy mahita an'i Jesosy androany. Ataovy amenina mafy. Ahoana ozy izy? Dia ozy ny Baiboly nananika aviavy. Naninona izy? Masonao zao mety olona bota kely mananika aviavy. Olona mpanan-karena bebe kipo kely mananika aviavy. Dia mba jere ma fijerin'ny olona very ambadiky. Manao na fijerin'ny olona spekta mijery avery. Manky visy le rangahy itsy. Lasa dala ivavaka ondy. Tanao malasa dala ny fivavahana zao izy nananika aviavy. Nandady ny kibony ankan'le azo. Nanina ny kibony? Nandady ny kibony. Satria tia ninona izy? Tia ninona izy? Tahitan'i Jesosy. Halleluja. Rehefa iany fa mitapatapa ny olona, mitapatapa voaka hoe zany Jesosy avy zany, tonga dia eo amoron-dalana izy nananika aviavy. Halleluja. Halleluja. Tenenina akaikinao, raha ty hitan'Andriamanitra tsy maintsy manana fanetetena lalina dia lalina. Ahoana tsara azafady? Tsy maintsy manina raha hitan'Andriamanitra, tsy maintsy manana fanetetena lalina raha hitan'Andriamanitra. Tenenina akaikinao, raha netetena tsara ianao manomboka androany, tsy maintsy mahita ianao manomboka androany. Alleluja. Efa akaiky Jesosy, izy efa ambony aviavy. Efa aiza izy? Hitanao ny mafetsy azy? Ny nazy nataony tonga voalohany. Ahoana tsara azafady? Ny nazy nataony tonga aloha, izy ny tonga voalohany teo. Tsy niandry an'i Jesosy teo izy vao ianitra, fa efa ahoana? Efa niandry teo izy. Halleluja. Zany mahatonga tompon'Andriamanitra nampianatra nametraka hoe ianao mila miandry an'i Jesosy voalohany am-piangonana. Ataovy amainina hoe zany hoe? Ataovy amainina elo lanitra ray amantolo hoe? Halleluja. Ohatra manao amainina tsy azahoana zavatra zany amainina anao. Izy nefa niandry teo. Avy Jesosy mirakoraka miaraka amin'olona maro. Ary voalavitra Jesosy dia efa natazana azy. Naninona Jesosy? Nahita azy hoe misy rangahy fo kely ry miankazo ry. Angamba izy io mety fantany fa tsy mahita izy reo ambany dia niakatra ry mihitsy izy.
Mbola tsy teo akaikiny avy Jesosy dia efa nilaza fa niteny ohatran'izao mbola valavilavitra azy nahita azy eo ambony. Ry Zakaiosy midina vaingany ianao fa tsy maintsy mandroso an-tranonao anio. Ataovy aleluia mafy zany. Aleluia. Ahoana hozy Jesosy fa tsy maintsy maninona. Jesosy hoe niditra ao an-tranonao tsy lamina ny zavatra rehetrarehetra. Tena akaikinao Jesosy hoe niditra mivaravaranao tsy lamina ny zavatra rehetrarehetra. Ndraindray ianao mivavaka any amin'ny tranonao Jesosy eo manjaka ato anao hozy Jesosy ianao ary tsy mitady anahy koa zany niditra amin'ny tranonao. Ianao ary tsy manety tena koa ny fomba kidirako amin'ny tranonao. Ianao ary mivavaka miangitraingitra manao vavaka ny olona sinoby. Misy raha matoa zay mivavaka tao am-piangona izy dia miangitraingitra be navabena koa. Terina akaikinao dia mba manao ahoana ny fahitanao zany anatreny Jesosy ivavahanao. Iny kiraro niny entiny miangitraingitra. Terina akaikinao mila mitsoraka ianao. Ahoana tsara azafady? Mila mitsoraka ianao. Fa rehefa mitsoraka ianao hozy Jesosy androany dia tonga mitokantranonao ny famonjena. Ataovy amenina mafy. Aleluia. Raha tianao na hitan'ny Jesosy mila manana fanetretena. Ataovy amenina. Hozy Jesosy tamin'ry Zakaiosy midina vaingana fa tsy maintsy mandroso ao an-tranonao anio. Maninona tsara? Rehefa hoany ary Jesosy dia reto misy mpivavaka mpanara-jeny rano fotsiny. Efa teny ampinompon'Andriamanitra ma mpino efa ela reo. Inona reo? Efa mainto milala ny fivavahany reo. Re le manara-jeny rano fotsiny. Rehefa tsy mangetaeta firy. Manino reo? Efa tsy mangetaeta fa miteny fotsiny zay efa foty voro tato, zay efa ela tato, zay efa pino tato zay, efa ela zay nivavaka tato dia manara-jeny rano fotsiny. Na velany Jesosy reo, lasa izy nakany amin'ny Zakaiosy. Atao ino reo? Dia rehefa navelany reo dia monimonina amin'izay. Jesosy indray no ampangainy. Iny dia lasa amin'ny tranony mpanota iny indray izy. Anefa Zakaiosy tena nakasika ny Jesosy, nampangeta etazy, nikasika ny fody. Midina anao fa tsy maintsy miditra tranonao anio. Tenenina akaikinao, tianao ve Jesosy araka hiditra amin'ny tranonao raha mody eto anao androany? Zay diso dia mampidi-doza ny fanahany. Ahoana hozy izy? Raha tsy mahita an'Andriamanitra ianao dia Jesosy miaraka aminao eto fa le anankiray. Le iza? Tena akaikinao, rehefa tsy mahita an'Andriamanitra anao dia Jesosy miaraka aminazy, rehefa mody izy fa le anankiray iny miaraka aminazy hoe. Dia ianao ny valiny. Zay diso dia mampidi-doza ny fanahany. Maninona ho ny fanahany azafady? Zay diso an'Andriamanitra, diso lalana, diso fivavahana, tsy mahay mitady an'Andriamanitra dia midi-doza ny fanahany. Nidina Zakaiosy. Nidina koa Zakaiosy. Mbola nidina izy mbola nidina. Tazana ny olona very. Fa adala mihitsy le rangahy io. Iny e mavoan'ireo sekta reo e. Jesosy zany mantsy sekta. Inony zany? Sektaire atao Jiosy zany masekta anazy. Zany ane mavoan'ny sekta reo lasa dala amin'ny fivavahana. Nidina koa Zakaiosy nahitan'ny Jesosy. Mbola vao nitan'ny Jesosy izy dia nifinin'ny Jesosy. Ataovy aleluia zany. Andao any amin'ny tranonao. Reto le olona fa ela be tsy taloha re olona reo manana fanetretena, fa rehefa ela ny vavany tsy nisy fanetretena tsony izy. Nanino izy? Tsy nisy fanetretena tsony izy rehefa ela ny vavany fa mandeha fa ho azy, mandeha amin'izao fotsiny, mandeha fa ho any fotsiny. Miaraka Zakaiosy Jesosy hiditra ao an-tranon'ny Zakaiosy izy. Hoy Zakaiosy mandroso tompoko, mandroso Jesosy. Dia hozy Jesosy nandroso tao an-tranon'ny Zakaiosy izy. Dia mbola vao nandroso tao fotsiny Jesosy dia hozy Zakaiosy eno tsara ny tenin'ny Zakaiosy. Mibebaka. Maninona hozy izy? Mifona aminao a. Raha misy zavatolana alaiko tamin'ny fanambakana, atao inona hozy izy? Raha misy miokony malahelo, ny atsasaky ny fananako. Fa raha misy zavatra alaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avy efatriny. Izay nandrasan'i Jesosy dia hozy izy. Ory Zakaiosy, amin'ny ty androany ity dia tonga ty tonga an-tranonao ty ny famonjena.
fa ianao dia zanaky Abrahama ataovy amenina mafy sady. Halleluja. Ndray misy teny avy aminao fotsiny ny andrasan'i Jesosy. Teny akaikinao, ndray misy teny avy aminao fotsiny ny andrasan'i Jesosy. Inona ny andrasany? Teny avy aminao. Amin'Andriamanitra tsy mandendeha ho azy ny fivavahana. Ahoana tsara? Teneny akaikinao, amin'Andriamanitra tsy zay tianao atao no atao. Ianao mila mahita an'Andriamanitra. Mila manino ianao zafady? Zakaiosy tena nanetry tena faratampony nanetry tena nefa mpanambola be, mpanefefo be. Hitan'i Jesosy mifanetry tena atao anazy. Tonga amin'ity tokantranonao ty ny famonjena ry Zakaiosy satria anao dia taranaky i Abrahama. Ataovy amenina mafy. Za mino fa ny olona nitany Zakaiosy mibebaka dia nanaraka daholo ny olona mantra rehetrarehetra hoe ry mpanan-karena ry aza mibebaka, ahoana tsy mba hivavaka? Nanaraka daholo ny olona ataovy eny aloha zany. Alleluja, alleluja. Nahita fiainana Zakaiosy. Ahoana moa raha tsy hita fiainana vizy dia teny ny zavatra efa azoko ndreo zaraiko amin'ny olona. Ha? Matozy ny teny an'izany dia nanomboka anazy inona izy? Nanomboka nahita fiainana izy. Tsisy olona mpitady vola be. Ny anatin'ny posin'olona aza ny alainy dia teny ray izy hoe ameko anao daholo reto vola atraniko reto. Tsy mitombona izany. Ny fiainan'ny olona amin'izao mifampitetika. Ataon'ny olona izay zao ny vola anatin'ny posinao any hifindra anaty posiny. Ataony azahoan'ny fanananao hifindra ao an-tranony. Fa rehefa nidiran'i Jesosy Zakaiosy dia zao, tonga dia tafiditra ato anatin'ny fontoan'ny fiadanana, ny fifaliana, ny fahasoavana ataovy amenina mafy. Alleluja. Dia hozy izy, niatsasaky ny fananako meko ny malahelo. Satria fantany fa misy malahelo any. Misy inona ny azafady? Raha misy zavatra olaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avy efatreny. Alleluja, alleluja. Rehefa nitan'Andriamanitra izy dia nahita fiainana. Na inona amizay izy? Nanambola izy fa tsy nahita fiainana. Fa rehefa nitan'Andriamanitra izy dia nahita fiainana. Hitanao mahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza hoe mitadiavany Jehova dia ny mbola hita izy. Ahoana izy izy? Ahoana izy izy? Miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aroka ozy ny ratsy fanahy, iala amin'ny lala izy. Ary ny tsy marina iala amin'ny efa. Ka hiverina amin'ny Jehova ireny. Ataovy amenina mafy. Alleluja. Afaka miaina ao anatin'ny fiainan'Andriamanitra ianao io lasa anabavy. Ataovy amenina. Lazao izy afaka miaina ao anatin'ny fiainan'Andriamanitra ianao io. Fandranay zay ny olona zay mamaiky atsika. Ahita pastera, ahita vola, ahita vady, ahita fanasitranana, ahita vaolana. Zay ny mamaiky ny olona ndivavaka. Fa tsy mamaiky anazy ny hoe ahita n'izy, ahita an'Andriamanitra. Ny tanjosika eto dia ahita an'Andriamanitra. Ary androany dia efa eto izy amin'izao fotoana izao. Hitanao ny fiasany androany. Ataovy amenina mafy. Alleluja. Ny tenin'Andriamanitra dia nilaza ho avy izy ny andro ny verjiny zatovo sy ny vehivavy hitady ny tenin'Andriamanitra fa tsy hita tsony. Aninona hoana izy? Angetaeta tian'ny tenin'Andriamanitra izy fa tsy hita itsony. Wow, zany fotoana hitanao reo olona tsy te-lala fivavahana reo, le olona manany any fivavahana reo, le olona maniratsera fivavahana reo. Wow, ny fotoana angetaeta tenin'Andriamanitra izy. Aninona izy? Angetaeta tady an'Andriamanitra izy. Ozy ny Baiboly ivezivezy any atsimo, any avaratra, any andrefana, any atsinany ilaza hoe aiza le fiangonana fanany voninahitra iny, aiza ny misy anazy zao hoe, aiza ny misy an'le fiangonana iny, aiza ny misy an'le paster iny. Fa maninona ozy izy? Tsy ahita itsony. Maninona tsara? Ivembena manera-tany tady mangeta tany tenin'Andriamanitra fa tsy ahita itsony. Tsy ahita itsony. Teny mbola mahita ianao dia rarotiny fotoana. Lazaozy teny mbola mahita ianao dia rarotiny fotoana. Ataovy amenina zany. Alleluja. Ararotiny fotoana dia mbola mahita ianao. Satria ny fiainana eto ambonin'ny tany may ratsy.
maninona ny fiainana eto may ratsy may sarotra ny zavatra iainany zanak'olombelona, may mafy ny zavatra iainany zanak'olombelona. Rehefa mahita an'Andriamanitra ianao dia mpandresy ianao. Rehefa mahita an'Andriamanitra ianao dia lasa lavitra ianao manao vamainina mafy raha lasa navavy. Alleluia. Lazao izy ty mba tia hitan'Andriamanitra amin'izay ianao manomboka androany. Amin'ny alalan'ireny vavaka ataontsika ireny, amin'ny alalan'inona? Amin'ny alalan'inona zafady? N'olona anankiray raha tia tady zavatra, tia zavatra tadiaviny iny ikelezany aina. Atao ninoniny? Ikelezany aina. Ny mpanompotromba dia mikely aina. Hosorany fanafody ambany tapondony hatrany voamasony, hatrany anaty sofiny, hatrany amin'ny tanany, hatrany am-paladiany. Fianony devoly daholo ny tenany. Satria tia hiaraka amin'ny devoly izy. Tia ninona izy? Tonga dia torony any devoly zato isan-jato ny tenany. Satria tia hiaraka amin'ny devoly izy. Fa nandray isika rehefa hivavaka, rehefa hitady an'Andriamanitra dia misalasala. Maninona? Misalasala. Tsisy fivavahana mandehandeha ho azy zany. Tsy mitomboky mandainga ny Baiboly raha misy an'izany fivavahana mandehandeha ho azy. Tsy maintsy tsy misy ny drafitra petrak'Andriamanitra. Tsy maintsy misy ninona? Zao ny fomba hitanareo ahy. Mivavaha dia raha aho ahy, ataovy izay mafaly ahy, ataovy izay mahatonga hijery anareo, dia omeko fiainana anareo. Ataovy amaina. Alleluia. Ianao aza manaiky fitampitany olona, aza manaiky hodikodiny olona, zany ny sainao. Diso. Tany Antananarivo nisy an'izay ranabavy zay. Tatrana problème izy dia natao délivrance, devoly be ny tao anatiny. Anatona an'izany ramamabe zany hono izy. I ramamabe mampiasa Baiboly. Inona le ramamabe? Ramamabe mihitsy ny anarany. Mampiasa Baiboly dia mampiasa labozy. Dia nisy ny teny izy, mahay ramamabe zany mivavaka fa tsy manompo sampy. Mampiasa Baiboly ramamabe dia mampiasa labozy ramamabe. Dia nakany le vehivavy satria mikorotana ny tokantrano. Dia ozy ramamabe, miny ramamabe torevitra, ilaminy tokantranonao io. Fa vao mainka nikorotana ambony ambany, nidirany devoly ny tranon'le ranabavy, misy olona ngeza be mitsangana ao an-tranony amin'ny alina rehefa matory izy. Misy devoly mainty be mitsofoka ao an-tranony rehefa matory izy amin'ny alina, vao mainka problème. Satria ny devoly dia mpamitaka. Maninona ny devoly? Mpamitaka ny devoly. Ary n'olona manana olana ny tena fitany. Inona ny tena fitany? Olona ao anatin'ny olana ny tena fitany. Olona mikoropadropaka mora fitany devoly. Vao mikoropadropaka ny olona reto ozy ny devoly, avelary fotsiny ny raty fa latsaka anaty raty. Potika ny fiainan'le anabavy, mainitra amin'ny anakoroa. Ona vonakany amin'ny ramamabe, mainitra aminy. Zava-dozy. Ozy ny tenin'Andriamanitra, zay diso dia mampidi-doza ny fanahany. Maninona hony? Maninona hony azafady? Mainitra amindro. Misy devoly amin'izay tonga anatin'ny tranon'le ranabavy eo mampahory azy. Resaka tamiko amin'izay, zany pastera natorin'olona hevitra misy an'izay ramamabe zay dia nakany pastera. Dia nampiasa Baiboly izy pastera dia misy ranoranon zavatra anaty bocal zay nosorany tamin'ny lohako teto hoe nampidirany devoly ianao zany. Fa mbola voatononona fotsiny anaran'i Jesosy, nitsipaka faran'izay nitsipatsipaka mafy ity vehivavy. Tao Losifera, tao Beljaboba, tao misy an'izany jirika zany, tao misy an'izany tromban-drazana zany, tao anatin'ny vatan'le vehivavy io jiaby. Tao daholo ny devoly rehetrarehetra. Satria fitady an'Andriamanitra amin'ny fomba tsotsotra kely fotsiny izy. Aninona izy? Tenina izy zafady? Fitady an'Andriamanitra amin'ny fomba tsotsotra kely fotsiny. Ary misy olona nareo mpitondra fivavahana samy mamitak'olona hoe ampiasao ty rano ty dia ho afaka ianao. Araka ny teny porompon'Andriamanitra maly, mety misy zavatra mifananjonjo, coïncidence ozy ny vazaha, dia mba sitrana le olona.
fa zany tsy mitombona izany kosa. Mitady azy ianao. Maninona ianao? Misy olona manofo ratsy be izy amin'ny alina dia efa tsy mivavaka toy izy fa alainy le rano iny. Ino no sorany amin'ny lohany? Izy efa tsy maninona. Izy tsy mitady an'Andriamanitra intsony fa le rano ny ampiasainy. Diso ane zany e. Ino zany? Diso be zany. Diso. Ny rano dia fitaovana fotsiny. Dia efa tsy hovaky loha ara-panatsiny olona. Tsy hovaky loha ninona ny olona. Tsy tena lazay Andriamanitra ny olona. Miavinavina amin'Andriamanitra ny olona fosy izy. Ty rano ty fanao masinina dia tiany miaraka aminahy tsy misy atahorako. Ka na tsy mivavaka raha na mesona be ray matory amin'ny alina tsy tonga saina fa tsy mivavaka. Mampiasa rano dia mahery. Tinenina kaikinao mba tonga saina ianao hoe Haleluya. Tsy misy an'izany lalana moramora tongavana amin'ny famonjena zany raha lasa anabavy ary. Tsy misy an'izany. Hitanao mahatonga anay tsemboka isan'andro mivavaka, mitabataba, mitady an'Andriamanitra, mbola tsy afa-po, mbola mitady an'Andriamanitra. Rehefa hitady ianao tsy maintsy ahita. Nasozy rehefa hitady ianao tsy maintsy ahita. Tenena rehefa hitady ianao tsy maintsy ahita. Dia manao fahalalomafo e. Haleluya. Mitadiava ny Jehovah dia mbola hita izy. Miantsoa azy dia mbola akaiky izy. Ahoana hozy izy? Nasozy miantsoa azy dia mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy afoy amin'ny lalany. Maninona ny ratsy fanahy hony? Maninona ny ratsy fanahy? Ny fivavahana tsy fialokalofana ny ratsy atao. Fa ny fivavahana fanalana ny ratsy atao. Ataovy amainina. Maninona ny fivavahana azafady? Fa tsy falikalofana amin'ny ratsy atao avy fanalana ny ratsy atao. Nahita fiangonana zay andray mandeha niara-niasa tamiko. Malaza ratsy be le vehivavy fa mpame vola be amin'ny paster. Malaza pisoloky be le vehivavy. Soloky iny jiaby olo manam-bola 100 millions sy 200 millions. Omeny 20 millions paster. Courage mihitsy paster. Alefasy matetika ihany. Alefasy matetika le voly. Tsikady dia manaraka ny lalan'Andriamanitra. Lazao zay tsikady dia manaraka ny lalan'Andriamanitra. Aleluya. Atao zay hitanao an'Andriamanitra la lasa anabavy atao avy amen. Anampy anao zay, anosika anao zay mba ahitanao an'Andriamanitra. Anorevitra anao zay mba ahitanao an'Andriamanitra. Anoro lalana anao zay mba ahitanao an'Andriamanitra. Ary rehefa hitanao izy, midina daholo ny fiainana rehetrarehetra avy ao an-danitra ao. Mirotsaka daholo ny fiainana rehetrarehetra avy ao an-danitra ao la lasa anabavy. Atao avy amen na mafy. Aleluya. Rapitjoro vavolombelona aminareo be dia be ny fanahita fiainana. Be dia be nefa mahita fiainana. Raha ty hita fiainana dia ao amin'Andriamanitra ihany misy fiainana. Ataovy amainina mafy zany. Nazozy tianao ilamina vie ny fiainanao io. Tena izy tianao andeha tsara vie fiainanao io. Aza mitady fiainana any ambadiky. Any ambadiky tsy fiainana fa fafinaretana. Inona ny any? Tena akaikinao tsy fiainana ny any fa fafinaretana. Ny fafinaretana dia mandalo fotsiny dia veo oron indray le olona mijaly indray, miasa saina indray, miasa aloha indray. Ohatran'izay rahalahy zay miasa saina olo izy. Hoan'ny labera, hoan'ny rongono, hoan'ny toka, hoan'ny daholo raha jiaby am'izay mitontolo lohany. Dia tsy matsiaro teny izy dia maivana n'entany. Ataony zany zay mampidorororo azy. N'olona mba hiala amin'ny fidorororona fa izy indray maninona? Izy maninona? Ataony mihitsy zay ampidorororo azy tsy atadizany problème mantsony. Dia ataony zay mampidorororo azy. Hoan'ny divay, asiny labera, asiny toka gasy. Afankariny ao daholo. Ozy le vadiny pastera tena mijaly ene le vadiko iny. Tsy tompony tena nitsony atao, tsy matsiaro tena itsony. Fa nafinaritra dia zao, mba tena nitady an'Andriamanitra ty raha matoa vadiny ty. Ataovy aleloha zany.
tena nivavaka ny sisiky, tsy voasaka ny nafanana, tsy voasaka ny orana, tsy voasaka ny tsisy vola, tsy voasaka ny famonona, tsy voasaka ny toerana ataony vadiny, fa tena nitady an'Andriamanitra. Aleluia. Ndray mandeha narary vavony leraka satria reraka ny fony, toka foana no haniny, alcool foana miditra ao anatiny ao, narary am'izay. Taraina am'izay izy amin'ny alina mitomany. Marary a mama, marary a dada, mijaly azany, ho faty agamba mijaly ny vady. Mijaly ny vady metrehitra maninona ary ty vadiko ty. Na dia mamono an'ilay vehivavy ary leranga, efa tena mijaly malahelo ihany izy. Natsolo le ranabavy zay pastera, mba miangavy anao raha mba mety mba hivavao ny vadiko, fa sao dia mba ino antson'Andriamanitra aminy. Noho le ranabavy mangetaeta, lasa zany vavaka ho an'ny vady. Izy amin'io ity tratrany ity rehefa ohatrany manao an'izao metsika miakatra ohatran'izao. Mbola vao tonga tao amin'ny tranony adio zany Jesosy eo, mamindrafo amin'ity tokantrano ity, mamindrafo amin'ity lehilahy ity. Jerevy zao tokantrano zao nohony amin'ity vehivavy ty mitady ianao sy mivavaka aminao. Na mety atanana ny delivrena ny tratra lerangaly miakatra be va. Misy atra maneno ohatrany tsy misy zavatra karofona mihitsy ao, maneno. Mikala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fanany fahafatesana. Izy efa ho alainy devoly, andaoka ty aminay amizay. Matesy amizay anao fa mavy amizay. Delivreko mirana amin'ny fanany fahafatesana. Lasa amizay anodina akany an-trano. Tonga tany am-piangonana le ranabavy, dia zao ny teny pastera, isaorana ny tompo fa zao, efa tsy maninona tsony izy zao. Ataovy aleluia zany! Aleluia! Tonga ny maraina, tafatsangana izy mivadina akany an-trano, misaotra le rangahy, misaotra pastera fa hivavaka amizay aho. Ampy zay, fa saika maty any tamin'ny aliny pastera, efa saika maty aho. Eka zany izy matory eo izy zany izy le manao dia hitany biby lava be dehibe manodidina azy. Ina manodidina azy? Izy le mijaly izy zany dia misy biby lava be dehibe manodidina azy, karazana biby lava manodidina azy daholo, le devoly efa saikaka azy. Fa noho ny fitadiavan'ity vehivavy ty any Jesosy, noho fikelezan'ity vehivavy ty ena, toy Andriamanitra, noho ny aminao raha vehivavy, tsy evelako faty ny vadinao, tsy evelako very ny vadinao, tsy evelako levina ny vadinao, fa zao omeko fiainana ianao, amonjy anao atao velelo mafy zany. Aleluia! Aleluia! Ianao mbola maditra ny vadinao, mivonona iady. Ahoana tsara? Tsy ady aminazy anao dia tsy anao tontolo ny tapiandriny a. Fa iady amin'ny devoly. Izy ny divana? Iady. Satria misy fanahy miady amin'izy io. Misy inona miady aminazy? Misy devoly miady amin'io. Dia ianao efa voavonjy. Ianao no mila metsika satria ianao men'Andriamanitra hery. Men'Andriamanitra iny ianao? Men'Andriamanitra hery dia ianao no mila metsika. Mahery mivavaka, mifady anina, mandohalika, mamonjy fotoam-bavaka. Fa ho hitanao, ahitan'Andriamanitra ianao. Ataovy amainina mafy zany. Aleluia! Ianao tsy mahita azy, mivezivezy. JCV apetraka ao tsy misy valiny. Zao ny fanafodiny eo. Ataovy zay tanao an'Andriamanitra. Ianao zay vola ampiasainao dia maty. Efa mame fianakaviana, misy mame 1 million, misy mame 500 000, misy mame 250 000, misy mame 2 millions 5. Zay vola ameny fianakaviana ampiasainanao dia tsisy. Ohatran'le ranabavy zay, varovarotra am-piangonana izy tamin'izany. Dia omena vola izy, efa tralina ampiasaina. Io ranabavy ampiasay vola dia varovarotany sakafo. Dia tonga ny ray volana tsisy indray le vola dia mangataka an'izy, pastera, lany indray le vola. Domena anazy indray, tonga indray ny ray volana, tsisy indray, foana ny vitrine, tsisy ninino. Pastera, lany indray le vola, domena indray izy. Dia ny afarano izy le pastera, ianao zao nomena foana fa tsy lany foana zay tonga any aminao. Mahita an'Andriamanitra ianao ny lakileny zavatra io. Tenena izy raha mahita an'Andriamanitra ianao dia mivay olana io. Haleluia! Resy favalinao io vao mahita an'Andriamanitra ianao, ataovy amen. Resy favalinao io. Aoka ny ratsy fanahy. Afoy ny lalany. Ahoana hozy izy?
ahoana ozy izy afozo ny lalam-pahotana, aza mandeha amin'ny lalam-pahotana, mafaty ny lalam-pahotana, manimba ny lalam-pahotana, mamparendrika ny lalam-pahotana. Misy olona ty hitan'Andriamanitra fa tsy mahafahotana. Maninona izy? Ozy ny tenin'Andriamanitra, Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Maninona hoana izy? Maninona hoana izy? Fa zay mivavaka aminy sy manao sitrapony no enony. Ahoana ozy? No enony. Ndranray mitarayana le olona tsy mba hitanao ve Jesosy eo, mijaly ane aty e, mangirifiny ane ae, mangidy ane ae. O Jesosy hitako anao ifina ny problème manao io, ianao milalao fahotana loatra. Ianao tsy fahotana loatra. Ianao miaina ao anatin'ny fahotana loatra. Ianao manota loatra. Ka na dia mangirifiry azy ianao tsy sisy ninona azoko atao aminao, fa mijery anao fotsiny eo. Raha lasa bavy, zao fiainana efa mampatahotra, fiainana efa sarotra, efa ratsy ny fiainana, mbola nanao fahotana ihany ve? Teneny izy mbola nanao fahotana ihany ve hoe? Efa ratsy ny fiainana zanak'olombelona eto ambony tany. Zany no mahatonga ny hoe mpanompon'Andriamanitra mivangin'Andriamanitra ny ray aman-dreny dia hoe asiana batisa mba ho afaka amin'ny fahotana ny olona. Mba ninona ny olona? Ho afaka amin'ny fahotana, hiala amin'ny fahotana, hiala amin'ny fahotana. Dia mandeha sarana bavy zay no raisiko teo izy. Zaho ozy pastera, rehefa nanao sipary pastera ozy izy, dia nasiany lehilahy fanafody fa tiako be le lehilahy. Dia zao pastera ozy lasa mivoaka mandeha amin'ny alina, tsy mamosavy fotsiny fa mandeha mivaritena koa. Izy ary mbola voavavanao reraka anao devoly be dehibe nao anatiny, fa izy ave tsy hitanao tsony izy mivavaka. Tsy hitanao tsony izy mitady an'Andriamanitra. Mbola tsy iaina ao anatin'ny fahotana, iaina ao anatin'ny fahalotona, iaina ao anatin'ny fahazaran-dratsy. Raha tianao no lasa lavitra, raha tianao no hitan'ny voninahitr'Andriamanitra, raha tianao no voavonjy, alaviry ny fahotana. Ataovy amainina zany, ataovy amainina mafy zany. Alleluia. Alaviry ny fahotana. Lazao izy, raha tianao no voavonjy, alaviry ao lavitra ny fahotana. Atoloan'Andriamanitra ny tenanao. Atao inona ny tenanao? Tena kaikinao atolon'Andriamanitra zato isan-jatony ny tenanao. Mahafinaritra mitampivavaka ohatran'izao hoe indrindra ranabavy vao tonga mivavaka avy any izy, jejo be mihitsy ny poziny, jejo be 100% zato isan-jatony, jejo champion, jejo. Fa rehefa tonga am-piangonana izy, mahay miova, mahay miova, mahay miova, mahay miova. Manao aleluia mafy hoe! Alleluia! Alleluia! Jejo zato isan-jatony. Misy olona na dia efa nivavaka tady an'Andriamanitra zao izy, le pataloha manikely reny anaovany. Mampiseho ny zavatra fenina any, mampiseho ny sakafon-jaza. Atao inona, ampiseho atao inona? Amidy. Inona mampirina am'izany? Na zao zo any an-danitra ianao io, la zao zo tahin'Andriamanitra ianao io, la zao zo lasa lavitra ianao io, dia tsy ramainina mafy e! Alleluia! Ny fahotana avy amin'ny devoly. Aveza ny fahotana? Tenena akaiky ny fahotana avy amin'ny satana. Avy amin'ny devoly ny fahotana. Ninao iantsoantso tabataba lava tsemboka efa tsy milala menatr'olona nefa tsy ala amin'ny fahotana. Vo mafy ianao, midodoza amin'izany ny ara-panahinao. Manapa-hevitra mandroso lalina, manapa-hevitra mivavaka ataovy amainina mafy zany. Alleluia! Reny fitafinana pidi-dozanao hatramin'izay reny, misy matsy fitafinana pidi-doza. Maninona? Manao le fitafinao dia misy miantso ny lehilahy amin'ny lalina. Midoladola ery mihitsy ianao amin'izany. Rofo
jiaby ohatraminao io. Atao inona io? Alao io. Avaz pasteur. Tenenina akaikinao tsisy ilaina an'izany tsony. Sa io mbola jerejerevanao matetika rehefa avy mivavaka anao dia zany le nanakataloha iny. Misy fitafiana manala baraka be. Teneno i Jesosy le fitafiana manala baraka be hoe iny ny atao hoe ansakana. Aniza iny? Aniza iny? Azonao tamin'izao tontolo zao taminao mbola tsy nivavaka, mbola mpanao tahiririna dia mbola tazoninao ao ihany. Aokany tsy marina hiala amin'ny lalana. Halleluja, halleluja. Ianao mbola tsy vita batisa, ozy ny tenin'Andriamanitra, zay mino sy atao batisa no vonjeny. Fa zay tsy mety mino dia andry anazy ny fanamelohana. Inona ny andry azy? Inona ny andry azy azafady? Ny fanamelohana. Ianao tanora be raha mbola tsy vita batisa ianao dia nifantanranao mihitsy ny tsara naovana batisa anao. Fa aza miteny ianao, zany zao very pasteur edanao batisa, zany hoe mbola tsy navita fiainany. Zany hoe tsy hitady fiainana izy ianao. Ary ihany ny fiainana. Teneno izy satoro hoe ary ihany ny fiainana. Halleluja. Zany mbola tsy navita fiainany. Misy an'izay raha matoy zao teniny tamin'ny zanany. Ianao tanora be zao very anaka dia andany fotoana amin'izany fivavahana zany. Ianao mbola tsy navita fiainana dia hivavaka. Ratsy saina le mamany. Manina le mamany? Andetika le zanany, ho amidiny amin'ny vazaha le zanany. Vavaka sady ve ianao? Andany andro fivavahana, ho lavitra zany mivavaka zany. Ianao ve dia hivavaka? Nataony an'izany ny zanany. Niafa ran'ny zanany, potika tanteraka ohatrany sira tsy nisy ny raisina ny fiainana. Vary lavo, vary lavo, rava ny fiainana. Raha hitady fiainana ihany ao amin'ny Jesosy be dia be ao. Manao famainina mafy na zao izy raha mba hitady ihany ianao ndao hiaretaditsika fa amin'ny Jesosy misy be dia be. Halleluja, halleluja. Fipeveriny jetrisa ndola tsy mivavaka fiainana dia mandeha mamonjy baly dezena, dia mandeha mamonjy jirmena, dia mamonjy baly boum mamonjy ny sasany, dia mandeha mitsangatsangana eny amoron-dranomasina, dia mihinana brochette kely eny, dia manano eny, dia zay hono ny fiainana. Fafinaretana zany. Tenena akaikinao fafinaretana mandalo kely zany. Inona zany azafady? Fafinaretana mandalo kely zany. Fa rehefa mahita an'Andriamanitra ianao, ho avy ny fiainana. Raisy ny tanany dia tsikitsika izy, courage ianao fa ho avy ny fiainana. La zao izy manana fanantenana fa ho avy ny fiainana. La zao izy anaraka anao ny fiainana raha hivoaka eto ianao androany. La zao izy hiditra mitokantranonao ny fiainana raha miala eto ianao androany. Dia manao famainina mafy be hoe halleluja, halleluja. Misy olona nareo miteny famanina foana moa anao tia ny faly. Zany dia tsy manam-bola ary faly. Ataovy amainina. Tsikitsiky lava foana. Halleluja. Halleluja. Fina foana moa raha mafaly anao ty. Oza za tsy mitovy aminao. Za manana raha mafaly anahy. Dia Jesosy mame fiainana atao anaty ato. Ataovy haleluja zany. Na dia misy fotoana ianao mandalo tsy fisina faly. Ilaina ihany koa mandalo tsy fisina. Ahoana tsara? Tenenina akaikinao ilaina ihany koa mandalo tsy fisina androiray. Zay ny natsapainao hoe manana an'Andriamanitra ve ianao sa tsy manana? Halleluja. Raha mandalo tsy fisina ianao dia mifaly. Ahoana tsara? Ahoana tsara? Mifaly vokatry ny fo. Fa tsy mena zany hoe dozy ianao noho ny tenin'ny pasteur dia faly fotsiny aloha fa noho ny tenin'ny pasteur. Halleluja, halleluja. Za rehefa miteniny ankizy tsy misy an'izao dia za mifaly voalohany. Za maina dia raina Jesosy. Halleluja. Ambadika zay dia misy ny fagagana. Ataovy amaina. Halleluja. Misy fotoana ianao mandalo fizahany toetra kely arakaraky ny vavahanao ohatra ny tsy misy. Arakaraky n'inona?
Arakaraky ny vavana ohatra mafimafy ny ady aza mikoropaka. La zao izy raha iny mitranga aza mikoropaka fotsiny. Fa larenao mbola vao mitranga kely fizanto io dozy anao merikeriky. Pasteur karaha ny volana hoe misy valim-bavaka ao. Akaiza valim-bavaka eo? Tsisy fazaholy pasteur io fa tsisy valim-bavaka eo. Ndrandray misy fizanto ety, teneny izy ndrandray misy fizanto ety. La zao izy ndrandray misy adiady kely mandaly amin'ny fiainana. Fa tsy midika akory, fa tsy mijery anao Andriamanitra. Iny mihitsy ny anefeny anao. Ataon'inona ianao? Ataon'inona ianao? Amboarina anao mba ho mafy, ho tefena anao mba ho mazana, tefena anao mba matanjaka ataovy amay. Rehefa matanjaka ianao midofotra fotsiny tsy fisina. Maninona ny tsy fisina? Midofotra dia homeza anao fotsiny ataovy aleluya zany. Aleluya. Na mandalo ady na tsy mandalo ady mila mahita an'Andriamanitra. Na zao izy na mandalo ady na tsy mandalo ady mila mahita an'Andriamanitra ianao dia milamina. Raha ny sitraponay tsy ho asina fotoam-bavaka tsy ho ny alahady satria ny sabotsy efa mba mivavaka ny salama. Isika mila mitady an'Andriamanitra. Ianao koa mila vahaolana. Ianao koa mila famonjena manao vamainina mafy. Mila inona koa anao zafady? Tena akaikinao ianao koa mila fanavotana ny fiainanao. Tandremo so manana ny eritreritra ny heverin-dala. Tandremo so manana ny eritreritra ny angatsitsiky. Mety misy olona aza miara-mivavaka aminao tsy epozinao mety mandoto ny fonao. Maninona izy? Maninona izy? Mandoto ny fonao. Ndray mandeha nisy ranabao zay nivavaka izy. Rehefa nivavaka izy mipetraka amin'ny seza, dozy le mpendraikitra tamin'ny seza. Bilahy ianao fa seza kio. Olona vaovao le olona. Bilahy ianao fa anaty seza ty. Tafotoana le olona avy any. Tafotoana le olona avao. Fa tamin'izany sendra niditra am-piangonana hitako le vehivavy. Fa ho aiza ianao? Ah, pasteur misy zavatra manahirana be fa hoana? Petraka tamin'ny seza io dia niroasiny le vehivavy izy. Ao anatin'ny fiangonana indraindray, tsy dia isan'andro, fa misy indraindray ny fanafitoinana. Tsy le olona koa mandefa fanafitoinana, fa le devoly no mandefa fanafitoinana. Tenenina akaikinao tsy ianao no mandefa fanafitoinana. Na zao ianao efa tsara fanahy be mihitsy ianao. Halleluja. Fa raha reny devoly mandefa fanafitoinana diny tsy ampivavaka anao. Rehefa tsy mivavaka ianao moa izy devoly izy menakavy. Bravo, 5 fanao dona kely izy rehetra rehetra. Tandremo tsara. Raha ianao zao sanatry ny vava heverin-dala. Tena akakinao aingy anie mba tsy ianao aloha izy. Aza manandrakandran-doza zafady. Aza manandrakandran-doza. Tenen'ny vadinao anao dia tsy vavaka. Ekoaka aminazy fa tsy ekoaka amin'Andriamanitra. Ho karavasiny isan'andro amin'izay ianao. Tsisy Andriamanitra ianao tsony rehefa avy eo. Tsisy Andriamanitra nampy ianao zany tsony. Ozongozon'ny ray aman-dreny anao manao mpisampy izy dia tsy vavaka ianao. Ozongozon'ny mpiara-miasa, fianakaviana dia tsy vavaka ianao. Mitadiavan'i Jehovah teny-bola hita. Ahoana azafady? Teneny izy mitadiavan'i Jehovah teny-bola hita. Halleluja. Ianao zay mbola tsy vita batisa manapa-hevitra. Ovonjeny ianao. Atao inona ianao? Atao inona ianao? Tsisy olona manao batisa inondro. Tsisy manao rebaptisation zany. Fa rehefa diso ny batisan'ny olona anankiray tsy ao anatin'ny Baiboly dia tsy batisa iny fa topasana rano kely fotsiny izy. Atao inona izy? Atao inona izy? Topasana rano kely fotsiny. Amin'ny anaran'i Jesoa. Inona atao hoe batisana pasteur? Inona iny? Tsy batisan'i Jesosy iny, tsy batisan'ny fibebany iny fa batisana ino? Inona atao hoe batisan'ny fiangonana? Zany hoe diso lalana le olona. Nazavaiko teny, hitahaly jiaby mangala tromby fa vita batisa tambola kely. Nanino reo? Tambola kely dia efa nitetezina rano kely teto. Fa hatramin'izao izy mbola dahalo ihany. Fa n'olona noso amin'ny rano batisa dia atao batisa fahamarinana izy mba hiova. Olona efa tapa-kevitra atao aleluja. Aleluja. Isy amin'ny ranabavy zao nafinaritra anahy. Avy io kaikin'ny tsy makaty kely izy. Avy io anao vetivety. Angana.
Sangana vetivety. Aty amin'ny pasitera aty ka aty fa tsy any ambadika any ianao. Anga eto. Tsitsika teka mahafany Jesosy aloha e. Ranabavy mahafinaritra izy. Matsika teka ho an'ny tompo aloha zany rehetra rehetra. Io fotsiny, eto aloha dia somary mitodikikely. Izy mety tsy fa volom-belona fa za fotsiny mba anazy. Izy voakaingana ny vavahady teto. Fa nafinaritra koa mbola vaovao izy dia efa nitaona olona vaovao. Atao veny aloha zany. Eozy izy. Zany ozy pasitera vita batia tany amin'ny fiangonana ny vavako taloha e. Dia manahoana ho any batisanao. Dia ohatran'izao zao. Toja tsy izy zany ranakavy izy. Pasitera! Sao dia zao tonga dia noratra anarana. Atao veny aloha zany! Alleluia! Tsy niadevitra izy. Tsy niavinavin-kevitra izy. Fa tena tapa-kevitra izy. Za mino fa tamin'ny vavanao teto zay. Efa maivamaivana problemanao. Zany le tantarenao taminakay iny. Miala tsikelikely. Masivoteka mafany Jesosy e! Alleluia! Masa matoerana amizay. Dara masy toerana. Hitanao manonteny teo fa miala tsikelikely io. Olana be ny tantarenana teto. Problème be tsoroa matany tantarany ny vehivavy iny. Fa nanontany andra pasitera efa miala tsikelikely. Efa may sambatra zao. Efa may sambatra zao. Rehetra ozy pasitera misy olona veny aminay veny mitomboky hivavaka araky eto fa misy tsiro ny fivavana teto amin'ity fiangonana ity. Atao veny aloha zany e! Alleluia! Teneno io daresy ny tanany tazoko mafy ianao mba tsy verin-dalana tsony. Teneno akaikinao tsy avototra zany ianao sao dia samboriny devoly any ianao hoe. Alleluia! Diso le batisa ateteke. Diso koa ny batisa raha tsy mifady alina ny olona fa tonga dia natao batisa fotsiny naroboka anaty rano satria ty ofo be ty mbola tsy levona iny. Izy le mpanota maina be najoboka ato anaty rano hoe mpanota maina ianao. Eo voaka avo izy anao tsara mpanota lena ianao. Alleluia hoy izy. Mangazy tingavana ho any ampotisainy volo sa oizy. Ho any an-danitra ianao. Tenina akaikinao. Passeport ho any an-danitra ny passeportrao fa tsy ho any an-dafy. Fa nga ho any an-dafy ka tonga ho azay no mokindoy ianao hoe iaho da fanany voninahitsy. Ho any an-dafy iaho. Tsy azonao sakasakanina zany aho fa ho any an-dafy. Mila passeport. Taovy amen. La zao izy mila passeport mazava tsara ny makany amin'ny toerana andehanantsika ihany hoe. Ahoana ny makany azafady? Mila passeport mazava tsara. Fa raha passeport tsy mazava nandehananao tsy tonga ianao. Atao batisa am'le tena izy ianao. Le iara baiboly. Nanaovana ny Jesosy batisa. Iny ny tena izy. Ataovy ozy mba ho tanteraka ny fahamarinana rehetra. Ahoana ozy izy? Za aloha natao voalohany. Za aloha ny satatra amin'ny batisa voalohany. Dia ny ataoko iny ny fahamarinana. Zay olona manaraka atao batisa tsy maintsy manaraka ny batisa natao aminah iny. Ino mary. Manaova mainy. Na mbola tsy vita batisa ianao veo. Mbola voatapitra ny fotoana zany miazakazaka misoratra anarana etsy. Aza miteny za pasitera mbola hitadisipa kely aloha. Hitany tomondron'olona any lohanao. Sabery olona dia ampimoe marina ane zany. Ianao zao efa voavonjy. Tena efa voavonjy ianao zao. Alleluia! Mijoro tsara dia miorena tsara ataovy amany. Fa zao mijoro tsara dia miorena tsara ianao. Ahita fiainana ianao manomboka androany. Manaova tahaka zaka iosy. Manaova tahaka aniza. Manaova tahaka aniza. Rehefa hivavaka katinao, rehefa hivavaka katinao aza misitrika aza miafy ny olona intsony. Antaniny olona ianao dia hivavaka ty dia za dia bazary any vetivety. Misy zay ranabazay tsy ambela mivadiny izy mivavaka. Dia le raga koa dia voafitaka foana isan'andro. Andy voaka kely aloha amin'ny telo izy zay voaveriny. Andy voaka kely aloha isan'andro voaka kely aloha amin'ny telo izy le raga. Makaiza foana manao mivoaka kely. Farany nazavainy amin'izay. Satria fitan'le raga koa izy efa tsy be kizitina intsony. May miova ny fiainany. Taovy amen.
mivavaka azo adozy leranga hitako moa niova mihitsy ianao tatoato ataovy aleloha-bafo e alleloia na zao izy hivatika ny tantaram-piainanao io e ataovy amainina izany i olona mifosanao tsy ajery anao tsony io i olona mifosanao i olo ty raha mandaly anao raha lasana bavy ataovy amainina mafy zany tsy maintsy bata ny anjaranao ianao tsy maintsy azo ny anjaranao ianao tsy maintsy ho tafarina ny fiainanao tsy maintsy ho tsangan'Andriamanitra ny fiainanao tsy maintsy ho avoka ny fiainanao ataovy amainina zany alleloia fa zay fotsiny manaova tahaka ny sakralisy mitady fomba izy mba ahitany an'i Jesosy inona ny ataony mitady fomba ahitany an'i Jesosy de zay ny hevitra hitany naniny ianao mety mandeha tongotra avy any ambony mandehana foana mety misy fotoana tsisy fre mandehana foana mety misy fotoana tsisy fanatitra mandehana foana mety misy fotoana mety tsy mihinan-kanina mihitsy mandehana foana na inona mitranga na inona midona mandehana foana ataovy amainina tena izy na misy na tsy misy mandehana foana hoe halleloia fa izany rehetrarehetra izany izy témoignage matanjaka be tranga izy fitsonava volombelona be mahagaga ny olona ralasana bavy halleloia halleloia ho faranako mitory be ze mahita de mahita fiaina andeo hiaina amin'ny fiainan'Andriamanitra ianao fa vita batisy so de dépassen'ny olona mbola vatao batisy ianao ianao fa vita batisy so de dépassen'ny olona mbola vatao batisy ny farany lasa ny voalohany afahafa zany a tena kaikinao afahafa zany a so de dépassen'ny olona vatao batisy ianao varina miasa saina vola miasa saina taratasy aniny tsy mavavaka amin'ny alina tsy mavavaka amin'ny atoandro varina manao toetsainy jetilisa varina miasa saina amin'ny loka kabaka vary tsy mavavaka fa ozy ny baiboly ny jetilisa mialopandro sy mifomaraina mitady hanina azo amin'ny fahasiarana ina olo manao zany inona manao an'izany tenena akaikinao tsy anao ny manao an'izany fa jetilisa mifomaraina sy mialopandro mitady hanina azo amin'inony fahasiaranana fa izany rehetrarehetra zany de omeny ho an'ny malalany na de manelina izy na de matory aza izy ataovy aleloha mafy alleloia omenan'izy na de matory ary izy jetilisa zany tsy matory andreo manalina mitady hanina fa ny mpanompon'Andriamanitra na de matory ary izy de men'Andriamanitra tolotsaina hoe ary iny lalanao omeko anao ty ho azonao ty tsy maintsy tonga aminao ty ataovy aleloha mafy alleloia arapitso mbola misy fotoam-bavaka manomboka amin'ny 12 atoandro itondraha olona ahoana tsara tena akaikinao mba manaova asan'Andriamanitra raha tianao vaovaingy ny olana io ianao ataonao zay hitanan'Andriamanitra ina ny ataonao mbola va miala ataonao makamaka aina kely na amin'ny rehefa toratolakandro any andana mipetitra amin'olona manodidina anao misy fotoam-bavaka zay rapitso anatinay amin'ny 12 mafinaritra ataontsika hiaraka fa efa tany a efa tsapako ataontsika hiaraka itondraha olona ataovy amainina tonga ny talata mitondraha olona tonga ny alarobia mitondraha olona tonga ny alakamisy mitondraha olona tonga ny sabotsy mitondraha olona tonga ny laty mitondraha olona fa hitanao mividin'ny fanan'ireo olona ireo omen'Andriamanitra anao hompaheny Jesosy aminao ho ramborofen'Andriamanitra aminao ataovy aleloha zany alleloia ze mahita ana de mita fiainana ze diso a de mampitoza ny fanahy la zao izy azo atao diso ny lalanao la zao izy azo atao diso ny fomba fitadiavanao an'Andriamanitra zay ny tenin'Andriamanitra teneny izy azonao tsara ve izy teo e mba nytanio azy izy teo mba nytanio azy atao hitsangana atsika manahoana sehoana ny fandraisanao le tenin'Andriamanitra atao manahoana mba fomba fandraisanao azy hoe
tsy monimolina fotsiny fa miresaka tsara dia re mihitsy ny masony manjara masony mihitsy anao miresaka zay. Rehefa vita dia manao ny fanapa-kevitra eo anatren'Andriamanitra. Manao hira mahafinaritra antsika, ataontsika ilay hiran'ny gropony avy voady, na enjehana azy tsy mba hivadika aminao, na hisoparana azy ninninona anjo fa hira voady, zany ny voady ataonao. Tsy maintsy mahita an'Andriamanitra ianao, mahita ny fiasany ianao. Manana fahavonona nitady azy, aza manoka, aza mitenenona zany. Nani rakai
raha hitady anao ka andeha fa tsy janona andesy hivavaka aminao dia hiaino ahy ianao ary hitanao raha hikatsaka anao amin'ny foko rehetra tsy anaikitsona raha mitsoro amin'ny fiainanao morona amin'ny fiainanao misy zavatra tsy mety mandramanderaka ny fanao mampisay toi manderaka ny foko manderaka ny say zany matonga mitotodo miazakazaka misisika manantona anao mila fanavotana ny fiainana mila fanaremana ny fiainana mila fananganana ny fiainana piazo fiainana avy any aminao piazo fiainana avy any aminao ataoko zay hitananao ataoko zay hitananao nandeha tongotra lavitra na tsy misy frais na tsy misy raka na tsy misy sakafo na inona mitanga na inona idona ataoko zay hitananao manomboka androany tena hivavaka raiso a Jesosy raiso a Jesosy raiso ny fiainako raiso ny fiainako misaotra aho no fananarana zay famindramponao makasitrakanao misaotranao ataontsika le hery hoe ny manompo anao nytiako fanamelonay ianao tsinitsinina ny hafanamonjy ahy ianao ny manompo ohatran'izany izy anamoty i raha fanekena zany raha misy tianao dia ny manompo an'Andriamanitra atao raha toarika raha sitraka
valomavaka ty notadiavana voalohany fiainana ny ty notadiavana voalohany fa tsy Andriamanitra dia zany madiso azy androany dia mifina amin'Andriamanitra anao diso hevitra ndraindray hoe diso ny eritreritro fa androany anao dia nanao hevitra ka ifonako zany fa diso ny lalako saika nahita loza ny fiainako sy ny fanako satria na diso ny lalako samy mivavaka samy mivavaka amin'ny tena amin'ny Jesosy androany manompo ianao fony ao anaty ten'Andriamanitra mifona aminao zay na indray izay Andriamanitra nanao zavatra tsy araka sitraponao na indray izay manao fotoana anao ny fihevitray ny fijerinay ny fihetsikay mifona aminao zay Andriamanitra mamelany elikay ianao mamelany tsy famarinana ianao mamelany lalandisera ataonay mifona anay zany Andriamanitra mifona anay zany Andriamanitra samy mifona ao anaty ten'Andriamanitra androany mitenena amin'ny Jesosy ianao androany eo mamelany elika ianao mamelany tsy famelako ianao mamelany eo elika rehetra zay vitako nataoko teo anaty ianao mifona aminao zay Andriamanitra magnendrafiko aminay ianao eo indreto izay matsapa fameloka matsapa fadiso matsapa re zavatra tsy meloka nataony teo anaty ianao ny zavatra ny zavatra manafotoana anao nataonay mifona anay zany Andriamanitra mamelay ianao indreto izay mandroadika matsapa ny akisonay matsapa ny karazan-javatra tsy araka sitraponao mifona anay zany Andriamanitra mamelany ahy ianao mamelany ahy ianao mamelany elika ianao Andriamanitra mifony izay tariho izay Andriamanitra dia famarinana afany mahita zany fiainana izany afany mahasitraka avy aminao Jehova ny fahotana eny dia fihevitra anankiray ty afany mahita ny tavanao afao izany Andriamanitra mety manana loloko izay mety manana fitiavan-tena mety manana reo karazan-javatra famafao sakana ty afany mahita ny voninahitra ao tiovy amin'ny ranao zay nanataka teo Kalvari Jesosy afao amin'ny ranao tiovy amin'ny ranao reo karazan-doto ananatiray any sasao amin'ny ranao afany mahita zany sitraka avy aminao izany afany mandray fiainana avy aminao miterena amin'ny Jesosy ianao androany miterena amin'ny Jesosy ianao androany mahita n'Andriamanitra azafady marina fa mijerenao Andriamanitra hoe izy amin'ny tena mitady ahy izy amin'ny tena mitady ahy amin'izao fotoana izao mitenena fahazaran-dratsy mitenena amin'ny Jesosy ianao androany manomboka androany hitady ianao hikatsaka anao amin'ny foko rehetra na maraina na atoandro na alina tsy tratra hitondra mambavaka ho an'ny fiainako atonga ny fiainako hitady ianao Jesosy indreto izay mivavaka dia risy mafy izay Andriamanitra da tena hoanana zany faharetam-bavaka izay ianao fa vita batisa manao ahoana ny fanoloronkana anao natena Andriamanitra manao ahoana ny fiorenanao fijanonao manao ahoana ny fanomponena teny tompo manao ahoana ny fitadiavanao an'Andriamanitra mitenena amin'ny Jesosy ianao manomboka androana hitady ianao amin'ny fomasoto manomboka androana hitady ianao an'olo tena hitady ianao an'olo tena anao ny asa ianao an'olo tena hikatsaka mandrakarivan'ny zany atao ny fiainana izany samy milaza Jesosy ianao tsy vitany famrerana izany fa milanao mitsetsehatra miara-miasa aminay atonga nay tsy andeha irery dia risy izay Andriamanitra afany miaina tanteraka avy aminao afany mandray sitraka avy aminao afany mandeha amin'ny lalana zay tonjanao anay izy dia risy izay Andriamanitra ampelo izay Andriamanitra ampoaro izay Andriamanitra mananganana ianao Andriamanitra atsagano izay mba ho mpanompo matoky ianao mpanompo malolo tena ho anao mpanompo manana fanetretena mpanompo mahasitraka avy aminao Jesosy indreto izay mankalazy izay mananatra izay mitery izay indre izany fahasoavanao Andriamanitra mivavaka ataovy zay tanao an'Andriamanitra afaky ianao veo rehefa mahita an'Andriamanitra afaky ianao rehefa veo ahita fiainana tsara am'izay rehefa ataonao zay tanao an'Andriamanitra androany vavaha mitenena amin'ny Jesosy ianao androany tsy mety ny fiainako raha tsy misy ianao tsy vita misamrena ny fiainako tompo raha tsy
pete pia vya mwezani. Terisa ya demacho. Maana na samfiana na pete pia izani. Yaya na tatira kwa na samfiana na pete pia izani. Kale pa misinana na tuku na ndiana na isi. Misawa na tuku na mpana na wana isi. C'est sûr. Itisaye. On pense de ta terre. On pense de ta terre. Let me full of tear nice. Na nafutua ni kama na yu. Na nafutua na nao. Full of tear na lukan fafa nice. Sifana na kamsita punao. Ifuna na isana de mancho. Mamela ni elkaina wa de mancho. Mamela ni sifamarina na wa de mancho. Manu pina funa wa tera de mancho. Nifuna yero wa tera de mancho tuwati. Funi size. Matsapa ni atsunais. Matsapa ni elkais. Tuisaye. Mikate nao zefa titafiana ni. Mikate nao zefa titafiana na tsara vya mnawi. Fiana mfiana nao isaye. Fiana mfiana nao isaye. Fiana mfiana nao isaye. Fiana mfiana nao isaye. Tika mnala ka Facebook dafa kamfava katsara. Aka kamfava katsara tika mnala ka Facebook yako. Mikate nao mnademandi, nilisa kwa mnademandi, sikato Facebook mfavaka, nalakato Facebook.
saidinho, nieri não, vou cair no saqueto, vou cair no pisare, vou cair no pisare, vou cair no saqueto, si azaka eto ny devoly tena ratsy retiny tamin'olona dia tsy maintsy rafa eto zany. Movana ny fiainanao androany, ho alainao ny fiainana avy any amin'Andriamanitra. Tsika ambony ambany jere fotsiny zao sao dia midaraboka any misomany. Zay mila vavaka raha tianao amboarina ny fiainanao dia maka anesy eto aloha eto. Angatako fotsiny ny afo izy dia volo maro tsipatsipaka. May daholo na lesy miforomonareo androany. Izy ianao tsofoko ndray mandeha iza ay yaty ve yaty jere koatranjozy dia iongana azy ianao ndra vantokatraniny vehivavy io ianao allo iankina amina fa darapoky allo iankina amina amizay izy io tao veloma izy izy moa ianao io izy tatazo avy reno fotsiny io mais vavah fotsiny anao aloha fa re mbola mihetsika reo voaloha izy efa tsy maintsy afaka eo tsy maintsy afaka reo olo reo androany angatako amizay ny afidina ambony lohany afo avy ao an-danitra tamin'ny andron'ny Eliselisy afo tamin'ny andron'ny Eliselisy afo tamin'ny andron'ny Eliselisy mafy dia ty mahita ozy daraboka ho azy tatazo aveloa ty vavy ty andeha amizay zio lasa amizay nara Jesosy nara Jesosy yetenao Jesosy yes to veloma izy tsy maintsy afaky izy miala rehefa nanandavina tokantrano nara Jesosy izy anao tovy tikelikely lasa amizay nara Jesosy
mialana reo olona reo, mialalana izy hoafana ny fiainany, mivana ny fiainana atao fiainana tsara. Tazonatazonatevavy ampiasain'Andriamanitra ty ataona olona maro. Fa na fampisafiana ivy tao veloma ty vavy tegana, tao veloma izy. Mais naran Jesosy, naran Jesosy, naran Jesosy. Ela loatra nanapoteno ny fiainany, ela loatra nandravanao ny fiainany. Sasana ianao zao, sasana ianao zao, ika mafy telasy. Tao veloma amizay izy. Ela fala força vida de suas ações. Retira masawe, retira sawe, retira sawe, retira sawe, retira sawe. Ara Jesus. Tá sofrendo, viu? Nara Jesus. Ela fala fafatisa na vem de voo fafatisa. Fana irana se fana kapoina retra. Mais! Jesus. Aminanara Jesus. Ireo devils nanimba ny fiaina tokantrano, nanimba ny fiaina mpitiavana, nanimba ny fiaina mpivelomana sinasa. Manongana nareo ambony ambany amin'ny anaran'i Jesosy. Manodidinareo aho! Manodidinareo aho! Mais! Mandody mivoaka amin'ny kibonao, mivoaka anatin'ny vatanao rehefa nana biby lafo. Mais! Naran'i Jesosy! Naran'i Jesosy! Tsy maintsy ho afaka reo olona reo. Tsy maintsy ho afaka. Izy ianao, tatsy fotsiny izy fa misy devoly. Miala amizay. Tiala. Naran'i Jesosy. Mais. Hey! Maina. Naran'i Jesosy. Ela loatra na rena mpijaly anazy zay. Ela loatra nampaorena reo. Naran'i Jesosy. Tavelo misy. Tavelo misy. Mialao magna. Hey! Loko amin'ny afo. Naran'i Jesosy. Vavana reo, vavana ohatsy. Lasa! Mialao. Naran'i Jesosy. Mais. Naran'i Jesosy. Naran'i Jesosy. Favaka ho an'ireto olona reto aho zao. Ento ny fanahy masonao Jesosy. Mialavo ty vehivavy ty. Mialavo ty vehivavy ty angano. Mialavo. Naran'i Jesosy. Naran'i Jesosy. Naran'i Jesosy.
rehetrarehetra faranaolo mety zany. Ay pitika be amizay izy io, pitika be amizay izy io, pitika be amizay izy io. Mais nara Jesosy miala ianao zao Satana, ina loatra nampitsary nampahorinao azy, miala amizay ianao tao veloma izy. Nara Jesosy, nara Jesosy, nara Jesosy, afatsy izay niretoly reto zao. Voilà. Là, je me calme en attendant. Madame Jesús. Madame Jesús. Lasciano mandiare mais nara Jesus Cristo wakatis sana kando mana kiwafa asorino nara Jesus Father Catholic. Father collective of the just the rate of human canon. Father bloquear the planet. Hey! So Father Katsulina. Yalaw na siya. Nara Jesus. Yalaw! Mais. Jesus. Right? Ini semua yang terus menulis simpanan Fatamban. Saya simpanan siapa Fatamban tiga ratus. Anjir nama desa besar. Hey! Nara Jesus. Apa sih saya senang kerja tulis? Saya senang kerja tulis. Dalam masnya itu, melawan atur masnya je, melawan atur masnya sekali, melawan atur masnya saya tahu, melawan atur masnya. Nara Jesus, Satu Jesus, Nara Jesus. Lalu tidak hati sekali berbunyi. Lalu tidak bacakan. Mesin dengan telah tulus. Meskanan Yesus. Lalu saja. Itu kebenaran Yesus. Untuk menarik syukur benar. Bisa. Nama Yesus. Ay. Tepat. Nama Yesus. Nyale no sote so. Si mengatakan sote so ni alam kiri bapti. Sote kau. Jalan. Nanti dia nawas. Kita tak bisa selesai. Pertas nak kita kampung doni ni apa so? Kita kampung doni ni apa so? Kita kampung doni ni apa so? Kita sorry nak pergi.
Ana
anao itia manangata nana aizy ianao tia Jesosy hoe itia atero azy ny fitsara manatitra fitsarana iterana miankulo kivavaka faetiana manatika ana anaty faorina tombo dia teo amiko ianao dia anaty faorina anaty faorina teo amiko ianao reo antsoantso-bavaka tonga teo anaty ianao reo antsoantso-bavaka tonga teo tonga teo anateana tananao tsy foy sandro mahery namonjy sy ny tantana asandratra asandratra misaotra misatra itia mafimafy itia manandrata nana azao sy itia Jesosy io itia manatitra fisarana iterana miankulo kivava kivavaka faety ianao faetiana manatika ana faetiana manatika ana faetiana Sotra Jesus manatika ana averezo vavaka zao Jesosy mino awe iaina amy fiainanao andre fiainana avy aminao re fiainana ratsy avy tamy bevozy efa nahongako ambony ambany no ravako no itsako no itsomafo no itsako amin'ny anaran Jesosy amin'ny anaran Jesosy ny fiainam-panavana ny fiainam-pampitena toeriko mafy ianao io toeriko mafy ianao io manodidina aho manodidina anao aho mandavana aho amin'ny anaran Jesosy amin'ny anaran Jesosy Jesosy io efa nahitanao androany hitako ny fiainana tsara fiainana mafinaritra iainako zany raha iala eto aho iainako zany raha tonga eto aho le fiainana tsara le fiainana mafinaritra avy aminao horaisiko zany Jesosy mankasitraka anao aho manandratra anao a Jesosy mameo voninahitra ny anaranao aho tsapako teto ny fiasanao hitako teto ny fiasanao hitako teto ny fiasanao hitako teto ny fiasanao misaotra Jesosy misaotra Jesosy tanaty fahoriana dia teo amiko ianao Sa
namonjy senitantana asandratro Alleluia. Mazava toerana zay ny tenin'Andriamanitra sy ny délivrance teto. Nahita n'Andriamanitra antsika androany, ahita n'Andriamanitra any amin'ny tokantranonao iasany ianao. Ataovy amen. Ho raisitsika ny mpanompon'Andriamanitra teka faran'izay mafy voninahitra ho an'i Jesosy. Hainao fa nahery ianao zay tao anatin'ny tenin'Andriamanitra iny. Ilaina manko ny fampaherezana, fa ilaina ihany koa ny fampianarana. Samihafa ny fampianarana sy ny fampaherezana. Misy ny atao hoe encouragement, misy teny fampaherezana ao amenanao mba hahery ianao hiatrika ny fiainanao. Dia misy ihany koa fampianarana, fandroana lalana anao, ivoahanao, iakaranao hatrany. Ny zavatra tiako tsy nirena mafimafy fotsiny androany dia momba ny resaka vavaka fanafahana na io délivrance io. Io délivrance io zany raha ny faniriana ny mpanompon'Andriamanitra eto dia mba tena hitovy amin'i Jesosy, tsy misy valaka mihitsy. Ary ianareo rehetrarehetra izay mba mitady an'Andriamanitra ihany koa dia hitovy amin'le mpino tena nankitahita tao anatin'ny Baiboly. Fa raha izahay tena mitovy tanteraka amin'i Jesosy mihitsy ny hery, ny ositra, ny rehetrarehetra mombanay, dia ianao koa tena mitovy amin'le etaetan'le olona tao anatin'ny Baiboly. Io tsisy anaran'i Jesosy naverinay andro zany ny délivrance teto. Maly anandinika mihitsy, afaka mipetraka narovareraka. I Jesosy rehefa nandroaka devoly tsy misy ray minitra mihitsy. Indray mandeha tonga dia barakay. Io tsisy fanontaniana hoe hiala sa tsy hiala, iza ho aianao, iza tsisy an'izany. Fa indray mandeha dia samy miala. Ny apôstôly Paoly reny koa indray mandeha ihany, mandidy anao hivoaka aminy, tonga dia lasa. Tsisy hoe tsy hiala zay tsy hiala, mbola misy fanananay ao aminazy eo, tsisy an'izany. Misy meny ve zazo ino tsara fa ho azavaiko tsara izy ty manko. Ilay vehivavy nandeha rana nitran'ny 12 taona indray mandeha nikasika ny somotra viavin-namany Jesosy dia teony eo tonga dia sitrana, fa tsy hoe niritra tsy kelikely ny raha. Ireo boka nitady an'Andriamanitra tao anatin'ny Baiboly foniteny Jesosy, rozy izy hoe raha mety ianao dia afaka mba hanadio anay dia Jesosy mety amadiova ianareo, tsisy hoe herinandro vao tsy hita tanteraka le bokany, fa indray mandeha. Fa ny antsika eto misy traitement de délivrance ambanimbany kely ny zava-maneno, tiako be mihitsy zany fiankely zany, ambanimbany kely. Misy traitement de délivrance, fa inona no mahatonga an'eo? Voalohany izany no mahatonga anay tena mitady an'Andriamanitra isanandro mba hitovy dimension amin'i Jesosy. Avy alleluia mirehatra tsara. Zany ke teneniko nareo raha mba mitovy amin'ny alleluia le tao anaty Baiboly ny alleluia nareo dia vetivety anao dia afaka sy tahina. Mpalaza kely amin'ny namanao ange zany raha lasana vavamala. Misy horohoron-tany mihitsy ake tao anaty Baiboly rehefa nidera ny olona tena nisy horohoron-tany, ry Paoly sy Silasy rehefa nidera nisy horohoron-tany. Indray na sezanao za tsy mihorohoro. Ka za mila miakatra hitovy amin'i Jesosy, ianao mila miakatra hitovy amin'ireo fiangonana tao anatin'ny Baiboly. Zany no mahatonga anay raha lasana bavy Say mivady zao androany ariva dia mifady manao alim-bavaka ato mandrapambarain'ny andro. Saky ny alahady zay dia ato zay mivady. Makaina kely fotsiny rehefa avy ao ny sakafo tsara dia makaina kely dia
androany alina de fa mandra-pamarain'ny andro amy 5 zay vao miala eto mody any an-trano. De reo pasteur atao anatin'ny fiangonana zay manambady dia mifandimby ny mpivady mandra-pahatonga ny zoma alakamisy any tsy misy satria efa niany fiangonana rehefa alakamisy mitady ny tompo hoe mba hitovy amin' Jesosy, mba hanana refo mitovy amin' Jesosy. Dia ianareo zay tonga eto zay fiangonana moa ny anaranareo de zay mpitondra fiangonana fa mbola fiangonana koa ny anaranay fa zany hoe amy raha fipitantanana eto ambonin'ny tany dia misy ny mpitondra de misy ny tariana, misy ny atao hoe mpiandriona de misy ny atao hoe ondry. Fa ny fitambaratsika rehetra dia inona ny anaratsika? Fiangonana na hoe amy teny grika izy eklesia, ny atao hoe fiangonana de reo olona avy tany am'izao tontolo zao no vidiny Jesosy tamin'ny rano efa nanantona azy, zay ny atao hoe fiangonana. Ka ho atsika ho anareo mizaha miakatra etaeta tena hitady an'Andriamanitra. Reny toriteny teo reny tena mamboly etaeta ao anatinao atonga anao hitady an'Andriamanitra mihitsy reny. Ka ohatry zao zany le délivrance tsy hoe rehefa nisy fanaratsy ny etsika teo de maivamaivany ianao rehefa vita ny fitombavaka de afaka, tsy zay fa nisy fotsiny aloha zavatra niala tao zay mahatonga anao maivamaivana. Fa izy io nge misy tona marobe le zavatra ao anatin'ny olona ary misy tona izy anakiray ihany fa nieriny matanjatanjaka, izy mbola tsy niala fa efa niaina ny heriny. Ohatry ny olombelona za zao raha ihany fa misy tona matanjaka be de misy tona malemilemy. Maninona malemilemy? Mety tsy ampy torimaso na tsy ampy sakafo, fa tsy hoe lasa izy doro tapany akory fa rehefa misy tona izy doro feny tsy zay. Fa ohatran'izany le devoly, misy tona miaina ny heriny, misy tona io devoly mamaly be zay tsy ala ataovy zay ataonao. Misy tena mitady ana mihitsy azy eto atsy ty pasteur Isidore any ambadika any ny mpiandra mamoaka devoly de za no tadiavina atsy ty mihitsy fa za tsy mavozo aniny. Misy tona mitady any pasteur Anjaka, inona koa moa nataon'le pasteur Anjaka iny aty? Manjakazaka. Maivava be izy. Misy tona ary tafita anao kely karaha an'io izy manjenytaotra. Misy tona za io manompa mihitsy, sasany aza tena aza mbatratra'le mandrora fa andro rano mihitsy nitarianao tamin'ny voalohany zay tratran'izany mampite ambely tontolo zany fa nefa tsy le olona ny tena nandrora tanaova le devoly, nefa tsy rorana devoly fa roran'le olona. Eo am'izay zany ianao mandinika asiko ty sa tsy siko mafy aneny raha izy asinao izy any vo le olona fa tsy le devoly le izy tsy fidiny am'le olona. Fa io zany tsy ampiampy hery ianao de ataony daholo, opay ny mamanao, opay ny papanao, opay ny ororany ianao, kakeriny ianao rehefa tsy ampiampy hery. Fa sorana ny tompo aloha zay tsy mba tratran'izany andro rano zany. Fa le irenany ray de tena manao izy amy voalohany aninona fa ohatran'le teo reny vo jerenao izy de mitarabo. Fa rehefa tohizanao le vavaka mitohy mangetaeta le olona dia manomboka tsy masamana ohatran'le tamy voalohany tsony izy satria me maninona ny heriny, me miena ny heriny. Ary zany no mahatonga mamporisika anao tonga anaty fitombavaka andavanandro. Fa raha isaky ianao raha zany misy fietsena zavatra ohatran'io ka iny ray mandeha isan-kerinandro izy voakitiana de mitahiry azy ianao zay. Ohatrany hoe miompy ompianao izy zay satria ray mandeha isan-kerinandro izy fa voakitoka izy ay may iala fa latsinainy izy tsy voakitoka izy mba tsy nahazo may mba tsy nahazo miala amin'ny anaran'i Jesosy androany. Ary tsy vitan'izany fa atao zay tsy tonga anao andeha vavaka na misy fotoana azy. Ohatrany mahita atao zany foana ianao ao an-trano, isakafo veraka ny janonanao any an-trano, isakafo kanefa ny fiainanao misy blocage. Miala tsiny aminao tsy masika fa mba manitsinitsy kely amen satria amen zany. Tenena ny namanao tiako foana dada rehefa izy miteny mahitsy ohatr'izany. Isakafo ve hatramin'ny oviny ianao zay ny hinambary raha lasaina baka firy taona ianao io de firy taona ny nanambary.
mba tsy hinana kely atoandro vera la sianabavy no tsofinao. Raha champion du monde amin'ny fitiavan-kanina. Eno tsara ke ianao manana olana tahaka ny avona mba tsy lazaka hoe tahaka ny tendrombohitra. Dia misy vavaka fanafana atao aty tsy natao anay fa natao anao, ary ianao no atsoina amin'io mba ho afahana. Ary zay nanomana torotelo atao aminao nanovoery mba hanafana anao. Ianao mihinam-bary any an-trano any amin'io loka ratsy kely iny avy mba tsy ankarana hoe vavaka aty. Hafa hoe mba tena hoe misy any pio dia misy fety loka tsy dia maninona ronona angivy kely nasiana orana maina kely iny no ananovinao miaraka amina fely batata tsy ampiampy kely iny. Iny mijanonanao ao an-trano ao dia matory ianao rehefa avy eo. Raha lasana-bavy malala natao anao reo fotoana atoandro ireo, anaovana traitement de délivrance tahaka ny fanafodin'ny dokotera io. Ray maraina ray hariva, misy le 1 dia eo afovoany 0. Ray maraina ray hariva iny zay. Dia tahaka izany mihitsy ty vavaka fanafana ity, misy traitement de délivrance. Eny fa na tsisy zavatra mihetsika azy ao aminao satria tsy mitovy ny fivoahan'ny demony ao amin'ny olona sy ny fipetraky ny demony ao amin'ny olona. Ny demony manko misy fotoana ohatry ny akoho. Ny akoho raha vao miditra ny trano miditra tsotra izy, tsofoka fotsiny. Fa raha izy roanao ivoaka ny trano fa nga izy miala tsotra zany tsy zany ny ataony rehefa ivoaka. Fa rehefa niditra nga izy nanao an'izany fa niditra tsotra izy dia tao tarinao amin'izay izy hatramin'ny tarenao zarovanao. Dia ohatran'izany ny demony. Misy demony ohatry ny akoho ny any sasany, tsy hitanao ny dirany tao fa raha vao roanao tena dia misy indray izy io manrezatra mihaja be zay. Azafady tsy maninona fa tao fa dia volavoaka eo. Dia teneniny namanao devoly daholo ny anarany hoe. Dia misy ny any sasany manoka tsangotrano anoka tsy marina fiteny any moa zany oka zany sainy fanohana tsy maninona na tsy mety zany fa azonao ny tiako resahany. Fanohana tsy tody hatramin'ny farany. Izy tsy tonga tody hatramin'ny farany. Raha vao tratra mafimafy izy dia tonga hatramin'ny farany amin'izay. Teneniny namanao fivoahany daholo reny. Misy manko maniry mba hetsika zatra midelivrena anakamo mbola tsara mihetsika zany mihitsy mba iriny zany izy mba hetsika ohatrany hoe dia miala an'le zavatra. Ny asasany ray ranomaso ilany fotsiny milatsaka, ilany fotsiny no milatsaka. Ny asasany mandeha mivoaka atsisaky ny mihetsika leo adelivrena eo. Ny asasany aza dia mandeha fa le zavatra iny any ananinany. Ny asasany dia tsy mihontsina mihitsy izy nataonao ina nefa problème amin'ny tena mitaolina fa izy sady tsy mihetsika ny tsy manoka ny tsy maninona renina ny le mahakivy. Satria tsara zany mba hitanao ny résultat ny zavatra ataonao. Miala amin'ny anaran'ny Jesosy sady tsy mihentsina izy, tsy mihontsina ny tsy manoka ny tsy mandefa rivotra ny tsy mikoaka ny tsisy fietsehany. Inona ny zavatra tsapanao? Reny mampakivy reny asana hitanao hoe tsy devoliny ao ambadika eo. Iakina hoe tsisy le menina tsapany. Ianao zany te ho tezitra ianao koa le tsy mangetaheta ny mahatonga nefa le izy tsy zany mihitsy fa dia efa izany zany izy e. Ka aza kivy ianao raha sendra le tsisy meninina mihetsika reny kanefa mitondra heta mavesatra ianao. Fa io misy zavatra mody tsisy meninina zany fa misy zavatra miala eo e. Misy zavatra miala. Ka raha indray mandeha isan-kerinandro ianao ny tonga eto kanefa ianao mila fanafana, tsy ampy tompoko zany, tsy ampy. Fa jereo zay mba mahafaka anao amin'ny fotoana andavanandro reny. Afaka isanandro moa ianao arahaba soa, arahaba tsara. Alatsinainy talata alarobia lakamisy aza menatra zany satria nandraika misy sasany melohan'ny devoly sa efa menatra mihitsy mankaty isanandro tonga kakakena dia te hijanona.
Za efa omaly efa taty androany bolankaty indray za fa menatra mihitsy sao dia lazainy olona fa tsy misy atao. Fivavahana tsy ohatry zany. Tongava. Ino telo ny mahafaka anao anatina herinandro? Tongava. Ino roa anatina herinandro? Ankoatra ny sabotsy sy alady le resahako a. Raha hitady fanafahany ianao, ino ray mandeha isan-kerinandro ve io nokitiana? Za tsy de azoko antoka loatra. Hoe afaka io zany nenge mahatonga le hoe nisy zavatra niala ataonao dia nisy zavatra sokatsokatra zany. Dia nefa avy eo nisy zavatra nikatso tampoka na nisy olana tampoka dia ahoana indray ary ty? Satria misy zavatra mbola tsy afaka tsara atao. Ozy Jehovahandriamanitra tamin'ny Saoly, ary ingano ny Amalekita rehetra. Fa nisy matavitavy tsy naringany tao. Inona tonga azy niongana niala teo amin'ny fanjakana? Amalekita kely tsy nahongana no natonga azy niongana teo amin'ny fanjakana, afaka teo amin'ny mahampanjaka azy, nidirana fanahy maloto, maty izy sy ny taranana, maty namono tena ny anjeran'ny sabatra, ny anjera teo amin'ny sabatra. Hitanao zany? Hoe misy zavatra kely mbola tsy afaka io, misy fahotana kely mbola tsy elanao io, misy devoly kely mbola sisa tavela io. Zay no ilana ny traitement de délivrance. Fa nirinay mba nitovy an' Jesosy izay hoe miala tonga dia niala tanteraka io, fa mbola miakatra refy aloha am'izao. Ary zay koa mba mitoroteny, mba toriteny ataonay nge atonga anao angetaeta tsara e, atonga anao anana etaeta lalina, fa rehefa mangetaeta nge anao tsy voazon'io e. Mifanena am'izay ny herinay sy ny etaetanao. Tahaka ny herin'i Jesosy nifanena tamin'ny etaetan'ny olona, tonga dia barakay ny olana sy ny fahafahambaraka. Zay nitoriteny-tsika io zany, toriteny mamboly etaeta. Zay hitanao rehefa mitoriteny ny mpanompon'Andriamanitra dia me maninona ianao? Me mangetaeta zany. Tapitra ny toriteny dia mivavaka ianao satria mangetaeta an'Andriamanitra. Raikitra ny vavaka fanafahana dia manomboka misy fanafahana ataon'ny Tompo eo amin'ny fiainanao. Ka mahireza mamonjy fotoana andavanandro, mahireza mamonjy an'ilay traitement de délivrance reny. Fa dia tena traitement tokoa izy reny tsy maintsy afaka ianao raha lasanambavy ianao angetony-bavaka ifoana e. Na tsy voatoninay aza ny anaranao, tsaronay ianao rehefa mivavaka izay. Dinio ange za manokana rehefa mivavaka matsiaro anareo, maman rehefa mivavaka matsiaro anareo, ry pasteur Anjaka rehefa mivavaka matsiaro anareo, reto pasteur BDB évangéliste reto rehefa mivavaka matsiaro anareo, ny sampana intercesseuse atao anatin'ny fiangonana rehefa mivavaka satria vivavy daholo zareo matsiaro anareo, ny mpino zay efa matombato tsara-panahy rehefa mivavaka sy tena fa matsiaro anareo. Maro ny mitondra mambavaka anao angera lasana bavy malala, tena maro e. Raha tena fiangonana misy fitiavana ny tadiavinao dia mahita ianao raha ato. Ary ianao io aza raha azo nobabeny, ianao io nandeha nody dia zay nisolon'ny bajajana babenao mihitsy, naterina tsirairay ihany an-trano mba voatahiry ianao eto raha mba azonay natao zany. Satria satrinay hoeto amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao, mandra-piavin'i Jesosy ianao fanahy ny sady kristianina ianao no fanahy ny voninahitra. Tavananao ihany lazana mampanao. Teneno namanao za sady kristianina no fanahy ny voninahitra. Kristianina iringirina hoe za, zanak'Andriamanitra zato isan-jato hoe za, fanahy ny voninahitra tsy mifangaro koa za ve. Hafa mihitsy ny mpino mamonjy fotoam-bavaka andavanandro. Ary maro amin'ireo no lasa mpandroaka demonia rehefa kelikely aho, ho lasa mpitory-teny. Ity micro tazomiko teny mbola holovainareo ty e, satria mety akatra avoavonay rehefa kelikely any dia ohatran'le micro teo reny zay mivady keny nampiasany reny teo e, izy le fampiasainy eto reny. Dia mba maniry mba hitanan'ity micro ty rehefa kelikely any, mba hitarika fiderana eto ianao, hitarika fiankofana eto ianao, anentana fizorana vavolombelona eto ianao. Raha manao karaté ianao, na manao cours de langue, na manao tsy fantatra hoe natation, tsy indray mandeha isan-kerinandro. Raha mikotrana ianao manao kung fu na manao boxe, fa raha vakely indroa isan-kerinandro ny kotrany. Manao club na natation ianao, misy fotoana indroa isan-kerinandro mba mandeha any, raha zavatra teny ilofosana tsara. Anao cours de langue ianao, na dia le royal le ry amin'ny mabibikely ry maro zatovo ary aza, anatra teny frantsay. Indray mandeha isan-kerinandro tsy ampahiteny vazahanao, dia hososotra ihany ny vazaha zay hiara hiasa aminao. Fa mila matetitetika anatin'ny herinandro, ataovy matetitetika ny famonjena fotoam-bavaka. Tsy toriteny tsony zany fa nany amin'ny YouTube any iny zao, fa vantana amin'ny YouTube any.
Ny Facebook manko zay mahafantatra ny compte-nao ihany no mahita an'le izy, ny amianao ihany no mahita an'le izy, zay mahafantatra an'le compte pasteur Isidore, zay ny abonné an'ilay page. Fa ny YouTube naizaka rehefa cliquer, rehefa soratanao hoe pasteur Isidore ndrindrina zay ny tadiavinao zany amin'ny YouTube de mivoaka eo le tourteny atao amintsika ato. De raha ohatra mivantana izy de misoratra en direct de fa iny fotsiny idirana de fa mivoaka io. Vao mirava zao ny fotoana rehefa aveo de fa hitanao izy. Tamin'izy teo zao de mivantana eo izy. De eo atsika zay fa mikirakira internet dia abonné le YouTube, abonné le pasteur Isidore amin'ny YouTube dia isaky ny misy anina mivoatra trantsika. Alleluia. Hatramin'ny fandarana ataoko any an-trano le DDI reny sy nofisinitsindramandro amin'ny alina manomboka amin'ny talata dia efa ivoaka amina YouTube daholo, sady mandeha amin'ny Facebook izy eo ny eo koa mivoaka amin'ny YouTube eo ny eo daholo. Iny tombo daholo iny. Aleo mba hitondra ny anjara koa anao koa mba hivavaka ho anao azao. Ny vavaka ho atao koa anao dia mba ho tahin'Andriamanitra ny fivelomanao eny, ny ara-bolanao eny, mba tsy hijaly tsy ho sahirana ianao. Mety aminao ve zany? Ataovy eny amin'ny lohanao ny tananao dia hivavaka ho anao azao. Jesosy Kristy mivavaka amin'ny lafiny ara-bola indray zao, satria miala eto ny tsirairay avy mila facture ny jirama, mila vola, fianarany ankizy mila vola, vao mifomaraina de va mamoaka vola, ty vidianana zao, ty vidianana zao, ty vidianana zao, ka tsy afaka misaraka amin'ny fiainan'ny olombelona ny vola. Noho izany eto am-piangonana de mitsodrano an'izy ireo tahaka ny teny nataonao tamin'ny Petera hoe mandiana ary Petera ianao manjono aho, de ny hazandrano azonao voalohany sokafo ny vavany fa nasiko vola sekely aho, ampahitao azy ny vola any amin'ny toerana lehany no iaonany amin'ny vola. Ny tamin'ny pasteur rehetra, ny vadina pasteur rehetra ato, ny mpiara-miasa rehetra, ny mpino rehetrarehetra tamin'izay voatonga voandroany aza de tompo meo azy ny lalana ahitany vola. Aoka ifanena amin'ny vola izy mba tsy ho sahirana, tsy hijaly amin'ny fiainana, ahafahany ihany koa hiaraka hiasa amin'ny fampandrosoana ny fiangonana, amin'ny fanomezana avy any aminy, satria avy amin'ilay omenao azy ihany no ahafahany manome anao. Amin'ny anaran'i Jesosy voninahitra ao anao rery ihany tompo. Amen. Ry Jesony fitiavana no ifale ana fafafony ianao. Isolo voinanay para isomba isona kanefa no nierinao de ezaka izahay
Haleluya. Sakafo ny fonao. Maraiso. Misaotra terina. Haleluya. Iezaky izay Jesosy mba ho tianao. Iezaky izay Jesosy mba ho tianao. Ka tsy atao Jesokony aminao. Atao Jesokony aminao. Maraisomba. Varavarana zay soratranarana mibatisaraky ny toroteny teo iny mbola misokatra ny fisoratananarana hatramin'izao mbola mitoy ny batisa dia atao amin'ny faraiky ambin'ny volana septambra andro alahady any amin'ny ranombasimbe ny Mozambika izany. Dia ny fivadikanina firy 29 30 31 août latsinainy talata alarobia izany. Misy fivadikanina 3 andro sy 3 alina. Dia afaka miomana dian'izao isika eny avaravarana eny ny fandraisana anjara amizay asan'Andriamanitra sy ny tariny izay alamina atao anatin'ny fiangonana eny any keo zay mpanompona Andriamanitra eto dia afaka manao veloma atsika mianaka varapitso ary amin'ny 22 indray ny fitombavaka manaraka samy tain'Andriamanitra da olo meo voninahitra ny tombo savy misotra azy raha eo mankasitraka rehetra walorera ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy tamin'ny fotoana teto androany. Alleluia. Amen. Ambarao fomba manotompo atsika raha andeha dia fantatry fa momba fahafenon'ny fitahin'i Kristy raha andehanao dia fantary fa momba anao ny fahafenon'ny fitahin'i Kristy ahomby sika ny plein temps rehetra dia mivory miaraka amin'ny pasteur Anjaka sy evangelistra Mamia izany fa misy fandaminana vetivety teny fanaovantsika veloma tena tsara Jesosy.